Inona no tao sakafo rariva? Tsy leve ny mahazatra ihany? Nenao koa izany dia izany foana. Tsy ova mihitsy izany. Fa inona ary ny tiany lahy e? Tsy hitanao ve reto karazan-javatra be dia be reto e? Sady mora izy izany. Tena mora mihitsy. Miaraka amin'ny leader price, afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary sahaza ho any rehetra. Leader price? Mety be amiko. Vidiny entana mora, nefa ny kalitao tsara dia tsara. Izay no atolotra Leader Price ho anareo isan'andro, ka mpitsika anareo mandritra ny tontolo andro. Leader Price manolotra anao. Génération 88.8 FM et Valamvalpoul de Cabane. Tsikitsikina mpiravoravona indray no entina mbiravavy a manatra ny arabantsika rehetra tokantrano manaraka ny génération 88.8 na amin'ny fahitalavitra izany na ihany koa amin'njapeo. Eo izany tsikitsiky ve izany na tsy mahita anazy mitsika ary angamba ny any amin'njapeo dia re amin'ny alalan'ny feo any tsikiny a. Izany ankeo no entina ifampirabanao sika rehetrarehetra amin'ny tian'io ity a miarabantsika rehetrarehetra manaraka ny fandaharana izay zaka ela nanolotra anareo ny fandaharana génération 88.8 dia hiaraka eto sika mandrava tonga ny amin'ny valo ora sasany ihany a ny zanam-pandaharana ihany koa io ihany a ny rehetrarehetra moa izany izay efa mahazatra anao loatra miaraka amin'ny hirahira sy mozika tsy adinoana. Ety amboloany, tsaratsara tonga dia mpafantaranao avy an-trano hoe ety amboloany hoe inona indray moa ny lohahevitrantsika ho any an'io. Io mahakomananao ao no kafarany takelaka Facebook tsy inona izy io a dia anoemonao ihany koa ny hevitra ao. Miresaka manomokana momba ny hita mahatsotra serasera ao anatiny mihitsy ny Facebook izay fifandraisantsika amin'izao fotoana izao a hoe inona no mety ho voka-dratsiny a, inona ihany koa no mety ho voka-tsoa. Azo avy amin'ireny hita mahatsotra serasera maro isan-karazany amin'izao fotoana izao ireny a. Ianao anisan'ireo mampiasa an'izany afaka azonao atao mihitsy raha ohatra ka mampiasa ianao mitsitsika ny takelaka Facebook ny Cool TV sy ny Cool FM dia misary tambazotra le logo ana tambazotra serasera be dia be ireny ao dia eo fotsiny ianao mametraka ny hevitra ao eo ambany eo a dia efa kina eto izy rehefa tonga ny fotoana hamakina an'izay. Adinikela ny tenitaty androany io. Izaho izany tena malaza tenitaty. Ny androany aloha izany a dia efa 8:30 ny volana septambra 4:30 na dia izany ary tsara patsivina koa hoe androany dia lakamisy a fampitsaka koa mankireo olona tsy mahafantatra fa hoe zoma androany ohatra hoe tsy niasa omaly dia retina latsinainy ohatra izay foana la verivery ohatra izay dia lakamisy androany a fa 8:30 ny volana septambra 4:30. Ie izay indrindra daty a ho andreo izay mahavy nanao vakansy ankeo izay tsy mahararaka firy tomo androany fa le hoe volana oktobra vao miditra hono e dia rehefa raha tsy mahaino eny oktobra dia ohatrany tsy ao mihitsy tsy fantatra hoe firy septambra na firy septambra 8:30 volana septambra izany anio a 4:30. Eny ary antsika ny kafana ny fiarahana dia ndeha hira avy an-trano no atsidika ny tokantranontsika rehetrarehetra sy ny any amin'izay toerana misy anareo anina efa any anaty fiara na eny an-dalambe na aiza na aiza dia samy maheno anty hirany miza ty daholy. Mama
tsy miala aminao. Fantatrao ianane va fany tokana to ampoko de ianao. Fa tsy mitsika hoe isara lalantsika mboro lava. Tsy natao tantaro rava. Ile tema tsika tamin'iny, hoe izay ve le tena fitiavana eo fitiavana efa mampizaly a, mampitomany a, dia nefa mbola eo ihany izay ve le atao hoe tena fitiavana ohatra ny iranin'ny Eliza iny ve izy foana na dia efa mampizaly dia efa mampitomany ary. Mezaha tamin'ilay hoe nefa ianao a, eny e, misy aloha fitiavana ohatra izay hoe na dia efa mampitomany mampizaly efa mianatra manaina dia mbola iny ihany iny olona iny ihany. Inao koa zavatra lasarekiraikitra indray tema fitiavana eto a, teteriky maraparana izay fotsiny efa matetika tokoa ngely izy ohatra izay zavatra manahirana anao vao mainka hifikiranao satria tsy ohatrany hoe manahirana anao zavatra raha ohatra misy zavatra be manahirana dia rehefa le iny zavatra be iny rehefa zavatra be iny no vova dia amin'iny tena fafinaretana indrindra dia izany hoe manahirana izy dia mitady an'ilay fafinaretana foana izany hoe aiza le izy le vova amin'izay avy eo dia izay moa tonga mbola mifikitra zavatra anankiray indray ohatra hoe mankalay anao avy hatrany dia alana fa tsy teherika an'iny tsontsontsontsontsony ianao dia mety izay angamba le izay mbola mitady an'ilay fafinaretana amin'ny fenao foana izy a. Dia ohatratran'izay eo dia mbola miaritra amin'ny fianao foana niaraka tamin'ny mizaha fa izao kosa alohatsika mety efa dodiny nareo afantatra mety hotoetry ny andro miankina amin'iny tontolon'ny andro araka ny fantenentsika teo ny famiramiranana miankina amin'iny raha ohatra hoe mety ho ratsy dia efa amboarina aloha izany saina raha ohatra ka tsara dia efa amboarina koa ny saina mifanaraka amin'izay a anaraka ny degré ka isika hiaraka amin'ny miso zao dia zao. Degré K, ny maripana sy ny toetr'andro. Leader Price, mety be amiko. Eny ary ny mety toetry ny androntsika anio ary a ho an'ny faritanin'Antananarivo aloha izany dia ifandimbany rahona sy ny masoandro a izao tapany maraina izao isava ihany izany tolakandro ny maripana ny didina ny iraika ambin'ny folo hatramin'ny efatra amby roapolo degré ho an'ny faritr'Antsirabe dia isava ihany koa ny andro a mandritry ny tontolo andro. Any amin'ny faritany Fianarantsoa ifandimbany rahona sy ny masoandro a dimy amby roapolo degré ny maripana ambony indrindra. Any amin'ny faritany Toamasina indray tsika no izana azy dia fifandimbiasany rahona sy ny masoandro ihany koa no itoetrany maraina sy ny hariva anelanelan'izay nefa mety hiserika tandrifin-drahona ihany. Any amin'ny faritany Atsiranana ifandimbiny rahona sy masoandro ny maraina dia isava ny tapany arivo. Any Majanga kosa indray dia mbola homena hatrany aloha ny andro ny maripana ambony indrindra ho an'ny Majanga dia andidina ny roa amby telopolo degré
Tuliara în iude bolomena tu rexai ni an chute lom terpul de grecusa injai. Ni mar panam bunjinja rawa ni fartan ni tuliar. Oanjo nu si kel mandit na tike kusa injai de anjawa na ni an jumetuara na erkia anem ni nu si la reunion. Ifandim kusa ni rawa na sin maswanjo anem ni nu si Maurice. De anem ni nu si comoja etzi ca nu izanaz din bolomena ce ne runi anjo mandit sunt totul anjo ni aniu. Afară anem ni nu si Seychelles nu mete anura na malefaka ari metia warai kutchka yantua izay azay makasika ny metotetry ny andro ny filetehan'ny masoandro kosary dia ampifantarina antsika fa amin'ny 5 ora mahery 4:20 minitra raha amin'ity anio ity izay izany metotetry ny andro tsika amin'ny kapelo izany mbola omena trany ny andro raha antsika eto Antananarivo dia fa dia izao sady koa izany dia efa mirary tontolo andro mahafinaritra ho antsika antsy olava resaka angamba ny tenako a fampatsihivoka aloha alohany idirantsika ao amin'ny zanam-pandarana manaraka indray loha hevitra iomakomanantsika mikafarany takelaka facebook ny cool tv sy ny cool fm izany hoe mipage facebook ny cool tv sy ny cool fm moa izany ny loha hevitrantsika ao any androany dia miresaka momba ny tambazotra serasera ireny any mety ho voka-dratsy meko mety vokatsoany ihany koa inona avokoa izy ireo zavatra rehetrarehetra tsy na tsy voatery hoe tsara tanteraka na hoe ihany koa hoe ratsy tanteraka fa tsy maintsy misy foana ny zavatra tsara ny soa entiny a misy ihany koa nefa ny ratsy hoentiny miaraka eo foana ireo zavatra anakiroa ireo ireo nytenitenyanao raha ohatra mahita ianao a dia maresadresanao raha ohatra hoe niarina zavatra nafinaritra ianao tao amin'io facebook io dia afaka na ihany koa tsy voatery hoe facebook moa izany satria facebook foana nyresantsika satria io no ampiasaintsika eto aloha izao fa be dia be izy ireo misy ny twitter skype sy ny rehetrarehetrarehetra rehetra izay fampiasa rehetrarehetra io ifaneraserana izany e dia efa azo resahanao avokoa ny mety ho voka-dratsiny sy ny voka-tsoany izay rehetrarehetra izay fa ndao ary raha antsika aloha ny ohatrinona dia resadresaka an'izay antsika rehefa avy eo hiaraka amin'ny leader presse ny leader presse manolotra ho anao ohatrinona ohatrinona Efa dia manakaiky tokoa fidiran'ny mpianatra. Vokatra mbola mifandraika amin'izay no atolotry ny leader presse mandritra ity herinandro ity. Cocktail multivitamine 330 centilitatra. Ity ranom-boankazo ity dia vita tamin'ny fampiarahana voankazo isan-karazany toy ny paiso, ny laurantsia, ny prune sy ny sisa maro tsy voatanisa. Noho izany, feno vitamina sy hery fiarovana mety tsara amin'ny ankizikely mpianatra. Izany tokoa mantsy dia manampetsaka amin'ny fifantohana sy ny fahaizana. Ny cocktail multivitamine 33 centilitres dia mora entina ary koa azo ampifadiana amin'ireny porte-gourde ireny. Araka izany, mety amin'izanantsika amin'izao fidiran'ny mpianatra izao tokoa ny cocktail multivitamine 33 centilitres sady mora izy ity an 500 sy 2000 variar mundz ka indrer no andrasana hoe na de eo ary izay hoe kalite tena avolenta izay any dia azo lazaina tena mora vidy ity jus ity sady sahaza ny fahefa mividiny tsirairay leader price mety be amiko Indray vokatra efa narahantsika teto foana betsaka ny voka-tsoa azo avy aminy noho izay hoe multi eo amin'ilay multi ly izany dia efa be dia be izany zavatra ao anatin'ny vitamine izany hoe vitamina maro isan-karazany hitantsika ao anatin'ny ranom-boankazo anankiray a izay 500 sy 2000 fotsiny ny vidiny a hitantsika eny amin'ny leader presse rehetrarehetra na ny andranomena na ny tanjombato na ny akorondrano dia misy azy avokoa Chant canali leader presses mianakavy dia ny leaderpress.mg a aza donona ny mitsitika an'izay fa ireo mahita ireo vokatra hafa akoatrin'ny ranom-boankazo a iny moa izany Azay izay makasika ny minute prix an efa diso fantatra loatra ny ohatrinona eny efa tanaty minute prix ny ohatrinona dia any amin'ny leader press izany tsika manjify andreny vokatra rehetrarehetra ireny fa avy hatrany angamba dia hiverenantsika loha hevitra sao dia tsisafa resaka eo izao dia efa asiana zao de bonheur izao izy isiana izay izao dia efa ho resantsika izay loha hevitra izay ny lafrantsa sy ny lafitsaran'ireny tambanjotra serasera ireny a izay tena efa miroborobo fatratra tokoa amin'izao fotoana izao a dia tsy misy taona na hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny olon-dehibe anyany amin'ireny ihany koa moary ny any amin'ny facebook sy ohatra izany lay izy izay keny mbola firy mbola mambolana dia efa eo ambonina écran a voateraka akory dia efa mikafana profil sady izay kely voateraka mbola bevoka akory ary izy ny sasany dia ny sary eo amin'io ilay sariny izy ilay mbola lay bevokana lay izy ohatra izany lay reny mbola bevoka
Fa mampatsiahana ny teny Einstein moa izany, teny Albert Einstein, le hoe manaya ozy izy hoe amin'ny fotoana iroborobony, amin'ny fotoana iroborobony teknôlôjia dia ho lasa imbécile zay no tenenana anazy. Ohatra izao le citation mihitsiny hoe je crains le jour où la technologie dépassera les capacités humaines, le monde risque alors de voir une génération de parfaits imbéciles. Lazaina Einstein moa izany, izay efa azo aiana antsika amin'izao satria nahoana rehefa mandeha vacances, dia mba hoe mandeha vacances ao izany fianakaviana rehetra rehetra, dia ino izy nareo ny plage? Etsy daholy. Etsy ihany. Etsy daholy. Connecté foana sasany na dia any am-piangonana, any amin'ny birao, mivory, inona, dia connecté foana, dia miafinafina ao ambadika ohatra miresaka amin'ny namana. Eo ampisakafoana. Etsy daholy ihany izy rehetra rehetra ihany. Etsy daholy. Tsy misy tsosa ny fandraisana amin'ny fianakaviana. Zay aloha izany dia efa voka-dratsiny anankiray voalohany, izay hoe ilay ataoko hoe fifandraisana amin'ny vantana izany lasa tsy soa, fa ohatrany hoe na ny olona sasany ohatra tsy mahasamy resaka amin'ny vantana tsony, fa ohatrany hoe raha misy zavatra tianao tenenina dia atao amin'ny MP ohatra hoe alefaso MP aho e, dia izay fotsiny ohatra menamenatra ny tenen'ilay izy, na dia manampy amin'ilay hoe ho an'ny olona sarokenatra ilay izy, dia lasa tsy mahasamy te zavatra amin'ny vantana ny olona rehetrarehetra amin'izao fotoana izao, fa ohatra hoe te hivazavaza, te hamoaka ny ao am-po, te ho tezitra, dia te zavatra dia efa tatatarana. Mpina le icône kely fotsiny aho, dia le icône na olona tezitra be na le ohatratran'izay le smell kely ireny be dia be, dia izay zalahy lasa tsy misy tsony izany, tsy dia misy tsony le fifandraisana hoe tena fifandraisana amin'ny olombelona samy olombelona, efa lasa misy mpanelanelana foana le izy a, dia mpanelanelana moa dia inona fa le teknôlôjia e. Zay anisany hoe lafo tsarany izao izay le hoe mba manala nenatra ny olona sarokenatra, nefa kosa le izy a lasa hoe tsy ahoana moa izany, tsy manambara direkta, dia eo indrindra nefa no mety hiteraka fiatsarambela tsy natratratran'izany, satria moa dia ao izany vonona be anao ilazandritra rehetra. Voatery hoe soratra foana no ifaneraserahana, fa ianao koa mila mahita ny drehaka. Izaho zao raha resaka miso dia ka izay mihitsiny, izay tena zavatra mampimehona, dia le izy ireo miteniteny zavatra ianao, dia sizy ilay olo erianany ery MDR na hoe lol, dia ianao raha ohatra hoe tena mahita an'ilay olona tokoa ianao mivantana, tsy misy an'izany hoe mort de rire sy lafinatlaota izany hoe fa olona motsina be tsy miteny, tsy miotsina, nefa hoe mort de rire izany hoe tapatsina izy raha tsy miotsina koa, dia izay raha atao hoe lasa soratsoratra fotsiny izy miafina izany ny tena réaction sy ohatratran'izany, fa azo atao hoe lafi tsara ihany fa raha tsisy an'io takelaka Facebook iny antsika tsy afaka namaky ny hevitry ny olona amin'izao fotoana izao e. Zay aloha e. Alô a tsy dia vakiny izay hevitry ny olona izay a, manana hevitry nareo a, alohan'ny anarantsika ny hira manaraka, anisan'izany fanjaniriana hoy izy hoe vao mainka amin'ny tombo ny fehtsarambelatsy io ary hoa ilay lazaiko teo eo amin'ny fiarahamonina, na misy tsy tiako aza ny inona izy teo ny présente ny fehtsarambelatsy io ny aza fehtsarambelatsy izany e. Tiako sa bienvenue milay e, raha ndrihano tenao romero salut, tena ratsy a amin'izy ireny dia lasa ohatra ny mivadika izany indray, raha amin'ny fiainana tena izy dia ny vehivavy no mivaro tena eny an-dalana eny, fa mitambazotra Facebook ohatra dia lehilahy no tena betsaka mitady vehivavy, ary misy mihitsy ireo lehilahy mandefa ny sariny boridana manontolo atao Facebook, tena inverse tanteraka hoy Randrianotahina Romeo Salamo na miaritsoa amiko le izy mampitombo ny fifandraisana amin'ny hafa, tsy ahavitana ininona ny maharatsy azy fa lasa variana be ao foana indraindray. Izay lazainy na miorontsoa iny hevitry ny namirotsoa hoe angambany hoe tsika amin'ny hira manaraka ihany keo amin'izao fotoana izao. Hira vahiny indray izao namboatsika nasoky niaraka tamin'ny maizany fianao foana, asa indray hoe iza indray niaraka amintsika, dia iza indray no resadresahana teo ty hira ty. Niaraka tamin'ny Bruno Mars tao anatin'ilay hoe Just the way you are. Iny angamba natao hoe hira nafantarana anazy voalohany, iny mihitsy moa izany nafantarana anazy nampalaza ny Bruno Mars voalohany tamin'izany andro zany anjerindraiky tsara antsika, dia tena hoe mampanontany tena iza ary mananana créativité eritreritra an'izao hoe atao an'izao klipany tiry ity, dia le bandy amin'ilay kasety ireny no aolakolana lalaofinao anatin'ilay raiky tsara, fa nafinaritra tena mivoaka tsara be mihitsy an'ilay izy, ohatrany hoe mba hafa tsy ohatran'ilay isan'andro le miara-miara dia zaridaina na misy plage voninkazo eny tokotany dia mahavita raiky tsara. Ie tena anisan'ny ankafiziko ary le nanaovana le raiky tsara le hevitra kely mihitsy atao ohatran'izao any Bruno Mars ny
ny Bruno Mars esaka ohatra izao daholo ohatra ilay hirany anankiray iny ihany koa ilay Mary ihany koa misy raky tsarony izay dia ilay ohatra ny mandrarandraraka ohatra ny ny Chimène Badi ihany koa raha tsy diso ohatra ny manana raky tsary ilay tagely ohatra ny mandraraka sable izany dia ilay fafana dia avy ndray anaovana zavatra dia fafana dia anaovana zavatra dia fafana ilay izy dia ny Bruno Mars ihany koa anatin'ilay Mary iny anaovana ohatra n'izay ihany koa izy dia sady misy tantara finosiny kely eo anatin'ilay raky tsary alefantsika eto izay raha vitsa amin'ny fotoana mampidi azy fa tsy andefa Bruno Mars foana akorantsika efa fa ti atsika ilay kely raha atambatra ry Avril Lavigne sy Bruno Mars dia manome inona anarana efa enka ny ambony mars avril mamotra mahagaga vatina angivany nitrareo ny antrareo any ivera ohatra ny hoe volana eny ay moa ny antrareo ohatra hoe avril dia april kay fa mety hafa mihitsy zany le hoe avril sy mars fa raha ohatra mety sendraka ohatra hoe tamivohitra hoe frantsay ohatra dia tsy hay ndika iny dia nataony fotsiny zany hoe avril april kay ndika lisy dia nataony nalainy ho anarana azongeny tika azoko hoe nafinaritra anazy ny ano anazy tamin'ny teny frantsay mety misy antony mihitsy ka na ihany koa mety misy resaka hoe metisy metisage ao anatiny ohatra hoe Angelina Jolie zao ohatra mety hoe tena mety Jolie asa hojerentsika ny anaran'izay a manaraka dia telisika eto miara mafantatra daholotsika rehetra amin'izay fotoana izay fa mahery lasaka amin'ny lasaka fitorany amin'ny lasaka fito minitra ny amin'ny fitora amin'izao fotoana izao a tsy lasaka fitora ny amin'ny firy izany raha zao lasaka fitora lasaka fito minitra ny amin'ny fitora amin'izao tsika amin'ny teny izao a homakomany andra ohatra sendra miditra amin'ny fito fa mety efa taratara dia efa mirary fahazotoana sady a izao vao maraina izao fa ilaza vaovao kely anareo indray izay amin'izao fotoana izao a iny amin'ny resaka momba ny tabazotra serasera ny fandray amin'izay ihany ao amin'io io koa dia efa fitaovana fanelezana tsao ao anatin'io zavatra io dia amin'izao anatin'izay tsao anatiny ho hitany anatin'ireny tabatsotra serasera mihitsy ny amin'ny ebola efa tsy dia nikenitsika izy fa mbola malaza be any anatin'ireny tambatsotra serasera ireny hoe ebola ry dia hoefa tonga eto madagasikara hono e efa tany eto masina hono e zao hono ny ebola efa eto mihitsy izy e mbola tsisan'izany eto izany izy fa izy ary mbola hoe aiahina hoe misy anazy a ny amorisy raha zao fotoana izao dia misy olo anankiray zany efa nizolena ny amorisy zany hoe mbola tsy eto mihitsy ny aloha izy zany amin'izao fotoana izao mbola tsy tonga mihitsy izy ary irina mba tsy tonga mandrakizay a fa ohatrany hoe misy olona anankiray aiahina zany hoe voazay ebola zay ao morisy ao efa nizolena zany hoe natokana toerana anankiray moa zany olo io amin'izao fotoana izao mbola aialy izy ary mbola tsy fantatra koa hoe tena izy sa tsy tena izy a fa tsara ihany mampafantatra raha dia izana tsy izany ara betsaka koa ny resaka mandeha amin'izao fotoana izao hoe ny tongolo hony a no mampitombo ny hery fiarovana isorohana ihany koa amin'ireny hoe tsy hoe manasitrana tsy hoe ino no entina anasitrana ny ebola a fa mpitombo ny hery fiarovana ny tongolo hohanina manta hiarovana ny tenanao a tsy ho tratran'izay ebola zay raha ohatra ka hoe tonga tokontokosana triavina na diny lera ozy izy tsika izay fa tsy mbola tonga eto izy lainga zany ohatra hoe mahitahita an'izany ohatra hoe eto Madagasikara mbola tsy tonga eto izany izy ary irina mihitsy izy mba tsy hotonga eto mandrakizay ozy izy ato efa miresaka an'izay ebola zay ihany tokoa gaela dia ny ebola ny isaka tendray ny ebola amin'izao ny oms ihany koa amin'izao a zay sampatrandraha moa firerena mikambana mikasika ny misana makasika ny fahasalamana dia efa nandefa alerta vaovao indray a vovovovo maly mihitsy indray zay alerta vaovao momba an'izay hoe ebola izay momba an'la virus zay mianaka dia mianaka be tokoa a ary ranambaran'ny directeur général adjointn'ny oms ary moa zany izy tenany mihitsy ny laza fa hoe crise le iainana amin'izao io zany makasika n'io aretina io a dia tena mbola tsy nisy ohatran'izany amin'ny hoe époque moderne moa zany raha zay ny azo lazana azy amin'ny vamotoana ankehitriny mbola tsy nisy dia tena mbola tsy nisy teo aloha teo raha nieritreritra zareo hoe eo amin'ny roa arivo a eo amin'ny roa arivo eo ny olona hoe mety tsy roa arivo ka 20 000
eu am rual, eu am rual eu nu l-am metu fatin zai, ești ce zan, fina fina nisa tane lutano e rual l-am metu fatin eu, de am zos arăt ne merge ce, te na ot metu chacha ian, zis ce tam zan, bule fina fina, uite na am bun pe zan, ne sta sta la nis, eu cha pe minsin, a te merge să rău am zau, te na met mola, met te na ot chacha ian, ce zon tu, e va mai ești ne fațat suru arrivu, mansin, nu l-am mate, ne african jef, african jefana, am zau, an jefana african, am zau, am zau, am ten zau, muzan, aretina Ebola io a dia tena any Etazonia koa amizao misy virus anankiray izay mbola tsy fantatra fa ohatra ny zazakely ihany no tratran'ity virus anankiray ity zazakely foana zazakely foana dia miaya daholo ny rehetra rehetra fa tsara patsiana ihany verina momba ilay Ebola teo hoe ny olona mety ho voan'ny mety ho mora mora voan'ilay izy a dia ireo olona izay hoe mifoka mifoka sigara na mpisotro toaka zany hoe olona mpandray zava-mahadomelina zany mety marefirefy kokoa ka mbola mora andairana io dia mira ny sakafo zany ataovy mafimafy foana ny hery fiarovana ao anaty dia eny mbola tsy tonga eto amintsika izy fa tsara misoroka toy izay mitsabo fa tena enjana nge zany hoe andry afrika atsimo a afrika azafady tompoko afrika andrefana afrika de l'ouest a efa olona efa efajato soroa arivo ao anatin'izay a ny sivy amizato amin'izay dokotera avokoa ny maty tao anatin'izay fa misy ny dokotera teo amin'ny sivy amizato teo maty tao anatin'izay hoe hatramin'izay nisy ny ebola ebola zay Nanambara ihany koa moa ry zareo dia ilay raikitra amin'izay moa izany ny fanampiana satria mangataka fanampiana ihany koa na zareo eo anivon'ny firena amin'ny kema no momba izay hoe aretina izay a nanambara zareo sinoa moa izany fa hoe andefa hoe manam-pahaizana andefa dokotera manam-pahaizana momba ny ity any a misa eo amin'ny 70 mahery ireo hoe ny dokotera alefan'zareo any izany ireo manam-pahaizana ohatra izany ihany koa baraka obama ihany koa efa nanambara hoe andefa hoe miaramila izany mba hahafana miady ihany koa amin'izay izay aretina izay a any afrika andrefana izay latsaka amin'iray minitra zao ny amin'ny fito ora aleorazanytsika anaraka dokam-baritra indray iverineto indray tsika miaraka miresadresaka ray amin'mazivalo a toro hevitra marisan-karazany eto amin'ny génération 88.8 fandao lohantsika anaraka dokam-baritra indray zay tadiavinao Itanao avokoa. Premier choix. Première qualité. TV LED. Marque originale. Subwoofer. Synthétiseur. Lecteur. Sonorisation. Itanao, ana magasin Paulay. Paulay, ni tsara tsan. Inona ary no atao sakafo rahariva? Tsy aleo ve ny mahazatra ihany e? Nenao koa izany dia izany foana tsy ova mihitsy izany. Fa inona ary no tiany lahy e? Tsy hitanao ve reto karazan-javatra be da be reto e? Sady mora izy izany a? Tena mora mihitsy. Miaraka amin'ny leader price, afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary sahaza ho any rehetra. Leader price mety be amiko. Ehe, rem masvalo. Leader price met beamk. Misy kalitaona akanjo, misy kalitaona lamba mihitsy ny hoe voanaovana na ohatra hoe voanaovanao indray mandeha na mikisikisina na kely indrindrindra hoentinao matory dia ny ampitsony iny izy tonga dia lasa volomboloina be dia nefa ny mbola tsy hoe totana ohatra za vetivety ihany no ny vidiana ilay izy dia ohatra ny mandreraka anao nanao anazy nefa mbola azo entina mivoaka tsara ilay izy mbola vo vetivety araka nefa nyteneniko teo ny vidiana dia ahoana fomba nisorana izay volomboloina izay amin'ny akanjonao maka aloha zarenao areza na ihany koa hoe razoara dia iny razoara iny no ampiasainao a ataonao apetraka ao amin'ny toerana marina tsara ohatra hoe latabatra izany tsy misy mikitotona ilay lamba dia apetraka eo dia razena tazominao tsara ilay izy a dia razena amin'iny razoara iny ilay faritra hitanao hoe misy volomboloina dia miverina ohatra ny vaovao indray izy avy eo manendrika tsara anazy indray izay avy eo fa zao fotsiny tsy azo atao isan'andro tonga dia hoe isaky misy volomboloina dia razena foana ilay lamba na ohatra n'izany fa ohatra hoe mba ataonao tsikely ohatra hoe indray isam-bolana ohatra ka tena tsy isy azo
azo atao fa tena tsy maintsy inona anaovana nefa le izy volombololoina be tsisy ohatra izany a dia izay no anaovanao anazy satria raha vao ataonao matetika izay dia lasa manify indray ilay lamba dia mety mora rovitra indray izy avy eo fa izay aloha izany no anesorana an'ireo volombolo indrindra ny akanjobana ihany koa mipataloginna tsy hoe pataloginna moa izany fa pataloha misy kalitaona lamba hoe volombolona ohatran'izay mihitsy ny voanaovana kely a dia izay no anaovanao anazy izay hoe makarazoary ianao dia raha zay ianao amin'inyilay faritra izay volombolona fa misy zavatra matsikaikely anahy tenygaila teo hoe fa tsy azonao atao isan'andritra anandra lerilera zena zany izy de tsy azo atao isan'andritra anandra de ozy ako atsaka hoe fa manina fangary efa lasa maniry rehefa velizy de lasa matevy tsy matevina tsy hoe matevina fa manjary lasa manify le ravin-dama dia lasa mora rovitra indray izy aveoayde lasa matevina le izay marazanisaaingamo maniry fa hoe raha vao ataonao an'izay matetika fotsy aza manify kely la lamba dia mora rovitra ianao ny eritreritra amina tsara le izy lasa rovitra indray marina falamody amin'izao ny akanjokazo somary rovidrovitra fa na dia zany arany a mba misy kosa reo akanjo tsy tokony rovitra mihitsy fa tena mahomby ty torohevitra anankiray ty aloha fa lainga alainga re indrindraindrindra moa izany fa ny akanjo mainty matetika rehefa misy an'ireny dia tena misongadina be mihitsy la volombolony iny a la somary ohatra fotsifotsy iny dia tena misongadina be fa tena mahomby io andramange la razoara-maranitra tsara reny kosa so dia hoe tsy nenta indray masovalongael ake indray ake ny razoaranao nefa mamefa domby be fa le raha maranitra tsara reny fa tena mety torohevitra anankiray ty fa ataovy na ihany ko le maka le kitsakitsy le velcolore velcro velcro reny nareo a de le blouse le am blouson matetika de le hitanareo aloha ohatra hoe tao am borcote neto amle to amin'ny tanana eto amin'ny lohatanana eto de iny ny anaovana anazy iny de miomiongotra amin'iny daholy ako izy rehetrarehetra fa zareo mihinamako reo akanjo hoe mora maka hitanao le volombody fotsy sisy tsika lele de lasa misy fotsifotsy kely esoatraohatran'izany reny le ravin-damba de iny koa ny sorana anazy iny razoara iny satria ohatrany hoe efa tota le akanjo nefa nentiny mety hoe sindra nentinao natory lay izy de lasa mipetaka la volovolony le bodifotsy tamin'ny alina de izay ny hoe anisorana anazy koa izany iny de malamalama tsara indray fa tsy marokoroko be tsony ilay akanjonao zay nytorohevitra tena mahomby io tena etya ty fa tena mahomby io raha ohatra ka hoe tsy mety fa hitahita tsy manina fa sy loko tena mihitsy ny gaila fa za mihitsiny fa tena hitahita fa tena mahomby loha zay zavatra anankiray zay iny raha zena mihitsy nla izy a de fa mila faharetana ho io amanao azy indrindra fa le amin'ilay mila faharetana soba tsara mihitsy teiteny kely fotsiny akaela mobale lamotsy kosa ny akanjo rovitra amin'izao fotoana izao fa misy kosa ny sasany de efa tena hoita mihitsy ny angamba ny aty kosa e le aty amin'ny aty akaiky ny fotope aty mihitsy raha zay ny azo lasanazy ainareo atsaina angamba ny tiako tenenina ny any no efa ho rovitra zany hoe tsy hitantsony izany ilaina la ambanidray manontolo iny fa satria ny hoe tefa rovitra de ohatrany hoe azony galetyhoe tsy ilaira tsony zany ty anazana zany a lamody reny amin'izao fotoana zao sivy mirory kely aloha eny hoe mora bedebe ny akizy ihina ny amboniny ihina ny ambaniny mipataloginna moa amin'izao fotoana zao ny tena lamody amin'izay hoe rovitrovitra zay de raha ohatra hoe taloha lamody le hoe izay sosorona fotsiny lay vandamba iny de le misy le lambalamba le voaboaka ireny amin'ny pataloginna fa amin'izao tena izy hoe rovitra tena hoe le rovitra le miendaka kely ohatrany hoe nisy nandiritra ireny amin'izao fotoana zao zay zany mampiavaka anazy fa ny anaovanao aminazy a raha ohatra hoe vehivavy ianao de afaka ataonao na chemise io na body le t-shirt reny ampiarahanao aminazy mety daholo afaka anaovanao amloatra na pose classe ary nanaovanao de mety foana le izy raha vehivavy de afaka manao talon aiguille ianao miaraka aminazy a de tsara mivoaka tsara foana le izy fa arakaraka fitondranao anazy any zany mety hoe ampavulgaire anazy na hoe ampatsara mpivoaka an'le izy fa tsara lamody be reny amin'izao fotoanyizao a de zay araky ny zay zany mba plusny tamin'ny taloha satria efa lamody any izy io taloha fa miplusny amin'izao zany hoe raha taloha mivavaha kely fotsiny le lamba amin'izao fotoana zao tena hoe triatina sy le rovitra tena le miendaka ohatra hoe mivoaka mihitsy ny lohalikao ohatraohatran'izay mihitsy n'le izy amin'izao fotoana izao ampiarahnao amina zavatra talontalon avoavo aza malahelo zara sehtra voriritra mifantsika amin'ny patalohanao a ohatra hoe andeha hiasa fa tena lamody ny io zay koa fomba fiteritra ohatra hoe manao akanjo ohatra hoe kano tsy mipasoka nefa tsy tena tsy mipasoka mihitsy lamody ny io ka na ohatra hoe lamody ny io dia zay anaovana anazy lamody ny io aza malahelo reo ohatra rovitra ny pataloha fa misy reo olona misy reo olona zay miteny mihitsy hoe il a certain mépris des pauvres osy izy a a vouloir le paraître quand on est riche ny tiany hotenenao anatin'le izy hoe manana akanjo tsara ianao de te hitovy amin'le olona eritreretina hoe olona mitavy vorokitsay a de atao lamody le izy de hoe zay nieritreritra ilay olona anankiraha zay kompatanana ho anazy raha mijery izy amin'izao fotoana izao a ampatanany dada zay
Saiko batana tata. Tata kela. Ye dena je maherina minitra ny amin'ny fitora amin'izao fotoana izao a. Arotsika vetrandriary masaka eo ambony lovia, nenay tefa masaka fanjaranareo mahandro mahandro azy ny tokatrano any. Hojerentsika ary izay ato anatiny inona ny masaka. Misy tokoa ny masaka tutsika rehetra izay mihaino sy mijery amin'izao fotoana izao. Côtelette de porc au romarin, izay indray no sakafo atolotrantsika mba asipapa ho amin'ny tian'io ity. Ny zavatra ilaina mazava ho azy dia mila côtelette ianao, dia mila ihany koa sakay raha toa ka hoe mazaka amin'izay matsirotsiro tsara ilay izy. Dia mila ihany koa huile d'olive, ankoatran'izay tongolo gasy, dia romarin, sira sy dipoavatra. Toy izao ary fikarakarana azy, eo ambonina lovia anankiray aloha izany dia apetraka ao ilay kôtelety dia efa nasianao an'ilay sakay dia nasiana ihany koa sira sy dipoavatra. La anatina lapoaly anankiray kosa dia ataonao mendimendy tsara izany ilay kôtelety miaraka tamin'ilay huile d'olive nampiasaintsika teo, miaraka tamin'ilay tongolo gasy sy ilay romarin eo amin'ny 5 minitra eo ny ambadika dia 5 minitra ny ambadika. Arakarak'ilay alefan'ny afo na hoe ny arakaraka ny afonao kosa no mahatonga an'izay. Dia rehefa vita izay dia ataonao anatina lovia anankiray ilay izy rehefa masaka dia ampiarahanao amin'ny azonao asiana zavatra maitso kely ohatra mba haingokaingon'ilay izy rehefa avy eo tsotsotra ihany fahandro an'izay nefa matsiro dia matsiro kôtelety miaraka amin'ny romarin. Leader Price, mety be amiko. Indray ary ny sakafo raha toa ka hoe sendra tsy nisy fafanana ny loka matsirotsiro ohatra omalina ohatratran'izay na tamin'ny herinandro ity dia anio la kamisy dia ohatra mba atao matsiro tampoka indray ny ankio tena mampifaly indrindra fa mampifaly an'ny ao an-trano eo an-tokantrano moa izany mampifaly an'ny dada kely indray aloha na mampifaly an'ny zanaka kely indray aloha ry neny isany dia mba atao matsiro tampoka indray loka kôtelety miaraka amin'ny romarin. Izay fa hitanareo teo ohatratra ny ahoana ny fikarakarana azy dia ino masaka antsika tamin'ny anio? Tsindriana manokana hoe romarin tao anatin'ilay izy satria misy hanitra avoakany io manino manokana ny tsiro etsy an-danin' izany fa ny dia izany ary tsarovatana ihany koa hoe betsaka mihitsy ny voka-tsoa hoentin'ny romarin ho an'ny vatana. Tsy hoe manao table de mata akory sika ny mangalatra ny table de mata fa tsara ihany ampahafantaran'izay hoe ny romarin ohatra dia manampy amin'ny fandevonan-kanina, ny amin'ny fahasalaman'ny saina sy ohatran'izay ny romarin mamitotra voka-tsoa amin'izay resaka fandevonan-kanina sy ny saina izay. Izay betsaka ny voka-tsoa efa nyteneny gaila teo ny ity moa izany tena mampiasan'ny tony romarin tony dia ny nahandro mediteraniaina izay ny tena hoe mampiasan'izy tony fampiasantsika mahandro nyinona fahandrinona masaka ihany koa izy ao amin'tiany ity le tantely ihany koa azonao asiana tantely anaovana somarina anaovana somary marinady kely ohatra le tantely efa nisy tontsika ny anatra fanaovana marinady eto amin'ny hinany masaka ampiarina indray izy ao anatin'iny lomana kely amin'ilay marinazy izany hoa le kôtelety dia izay vao anaovanao amin'ny fahandro azy dia mamoaka tsiro hafa indray izy amin'izay fotoana izay. Côtelette de porc au romarin izay indray natolotra misota atao anatin'ny inona masaka dia mazotomana daholo ndana tonga dia mividy fa indraindray izy ireny mivedivedy dia lansa dia ohatra hoe rehefa taraikiraiky ianao metsena dia mety hoe sisa pidin'olona eo ny vidinao fa ndana ihany malakilaky mandeha metsena rehefa tonga ny amin'ny valoolo sasany tonga dia mandeha izany hoe manaraka génération 88.8 aloha dia makomana tsara dia izay tsika vao mandeha metsena avy eo. Fandromarin ihany koa azonaovana ranomanitra izy to misy ranomanitra mihitsy tena hoe parfum romarin fa tsara ny fofony ohatran'la hanitran'izy amin'ny sakafo ireny ihany fa tsy haiko tsiny rehefa mandehandehanao dia sisy ny olona avanidana kôtelety au romarin ve iny sao efa taloha be iny efa hanitra efa anisan'ny hanitra taloha hoe tena hatranay indrindra ihany koa izay hanitrana romarin izay ary ny hoe parfum voalohany izany raha manitra voalohany hoe raha manitra misy alkôla izany dia romarin ihany koa anisany nanaovana azy hoe izy hoe ny romarin izany anisany nanaovana izay hoe ranomanitra voalohany indrindra izay.
Fa de tu zici că mi-l luai efectând jaia lua, iti rara iti a, mi-l luai nenarat zici că ni ira manaraca, inaș ni tumptuan să ni de la frat să ni a, ni renta banzuța sera sera irenia, de uia i jam chamartaue, afa n-am fan jaia inge na nefa, ma tu niul nefa ma tu niul la ucam oftona sasandi. Ma tunga ni ulala sa kama mfutona sasa. Sa ci farini uloja le. Yole we fi anki nandude la sa tsmana na fiena na afa kwa chini ya wa omitza ntutulu ni fiena ndrecha recha. De la sa dinu mfutona tuku mfunze na fa varini uja njai. Zenga ma ntinu teni na wana teni leizi. Erzu fukatsu ifanjesa ni ava na lafcha. Fukatsu nya ifanjesa ni ava na lafcha. Ni fukajatia lani tiaf. Lani anfutona tiaftana inin. Fanapirana finuna saludo na jewe. Zain jefuna yeno zan. Fanapirana finuna zan. Oshni la yela sita. Yu zanya ile nam nifiana na davananj. Uochan finara na fanjipa lema na fanaira na ramisluz. Numenanje batafa la lana. Kala sawet sikia manonofon zan. Faiza na numenya atsike izan. De kukunu atsike panaraka kulteve. Kaela tov kukumanuka na te pizmampe no. Cucu, fanapera na finun. Ade, uindrei, imira na we, luda olna reun tena metu fukatsua lude pesa ke, fani ambaja kuan den ba, fanam fanjai am niru avana lavj, akot saimba tsara tsara kukun fi fanjaisan, o leu de ma piasa zavacha afa, den maratia zangamba de tsima tsiar nidimna refa yo fa yo de yo de yo, saiun de bonjourne da olj. Ani s-a fumat fete nimic orice, a de vuz, de Facebook, de mins, așa îi devede orice, referetunga le misiul orice, ande anu savața luza, tu care îi îndre savața toane fan, anu Facebook, orice nici controlându, orice bora misiul savața bora tii, cam misiul te n-am anuazat, misiul te n-am anuazat, misiun, ande să cafalu e, te zai lu sarna le fan, le fan jai, a fost să caf te anu seste. Te fii tălu să-i... Să-i a fost tăcerită! Misiul tălu să-i... În fiecare ce m-am tu l-am anu contrandu isa-nandu o Facebook miți ni se... Anu-a-sau, jaya... Efa vita niana, natur țara ta miana din anu fie niana, jaya... Te zi-a miți în zavacea ita-ita în jete, ora te lezi, te zi-a inga mă liwe... Lasa-o fie anu re m-am tu l-am, fă nisi... Nefa iti ndanzei, nisi fikaruni na tonjo manapaeza na tani tazuni tani, tena ptaena fia na joo tanura marumaru zani, tanura marumaru zani, we, tena miunda na miankunduta tera, ka on fia na jemantulo mje ni tambasucha sira sira jen, jejeje fa wen Facebook, na tewe izara mfarufa volua ni mzofto zo, we, ni Twitter anu tambasucha sira sira volua, zani, we, pe panara ka, pe zaka nyula mapiasa nazi, yusa fa Facebook yo mlara na farumu mise nazi, te, Hmm, cum am zis tito? Leul la zânia, na toți am testat am natanura marmar, grup natanura marmar, o să mă piasă ni Facebook, ni tanura marmar, zăvei, mienam fiena na tena iz, zânui ți mi-am condus amnaziu, fa mien orice la recea, ma din dinți, mă piasă zân, Facebook, sinina zân, fa refa na tomi, refa fida, vei orice na nara, na mici zarul, na jici niernand, remantul, tap se iernand, zăi, tinzi refa na zân, tuetiu piena zarul, vei o afagita, fa ma refa fora piețe pua, ma refref fora țaina, arte la mura mamuntena nu la panara când din Facebook. We, pian când doam Facebook, zan, mi-o ce-am jăul la zeu, miena, fiena, na tena iis, mi se-am zantam bățucea sira sir, zan, zan, we, lasa mierșcerce, zan, zi, au nu tău e fiena, te refă tu gam de fiena na tena iis, am zis, ți mana na ierțena, ia ceana, le fiena na tena fiena na reel, zi, om de virtuel, la fona în fiena, te lasa ți mana na ierțuiz, de om zis, de we, ți ma zaca, ți ma tat șocă, uzi, zi, chiar vă fo, cea ce de-a montin. Mi-a mis fecea în găuși în zău, băi bulați în faca itamiți zrua, la sfavi, tic te neniu, de tine bulați în faca itamiți, fă un Facebook, fă n-am reza, cu un Facebook, fă n-am reza, tu îndoi ifat, te nifat din si sa, anem lef care care n-a le mareaj, am zăi, vână aiu e, te n-anem le ifat din. Te uzi nian leu la Facebook, e nășu scas că Facebook fuse pa.
Na ihany ko hoe ohatrany kompetana nantahina raha sendra amin'izay izy amin'izao fotoana izao nazaka sifa atao Facebook lesy dia nazaka sifa atao Facebook dia ka ohatrany ihany ny sarahany amin'lahy hoe amin'ny Facebook ihany ko ny sarahany amin'lahy dia za ihany ko fa tsisy nininina hafa koatran'izay ie ihany isany daholo izay rehetrarehetra izay nareo ihany ko mbola manana hevitra mbola vakiana eo izay any fandeloha sika naraka hira indray amin'izao fotoana izao dia avy atrany dia atolotra ary ty hira anankiray ity tena ozy izy bonina tao ariny atao hoe tena psikopasy misy ve ie tena izy misy ndaohatra raha n'izay ry zay Tona mifady boro fletona hita masoandro tao akato fotsy Teratray mandehankatro farak'izay tsotra Tsy mpanefo hevitsy mbô nepo hevy tamin'ny hafa fananaja fatatra manodidina azy Taizambe hifafy saiky ny adana Rensina sy to matetika fanandao tokantrano fitadiavana Nefa tsy natsapa ho irery fampitsara Na feno tsara ny nitady amin'ny fitiavany mamy Feno azy ny cité ampefilohan'ny tanàna Hevin-jaza to hevingadra nefa mamy tsara matamana Finanzo hitan'lampo adiky sey maty Anaty kola sy patimo amin'ny angazarinady Somary mafy lofa resokina atao fitaratra miavaka Sakely mipetasy parkina mitambatra Tsy masoandro mody mifetry Fitsikiavana mitoetry Hitataratra anatin'ny fisainany rehetra Tsy tahita nefa mamy be mifasasana Nakamamy tamy fia mifatanorana Safidy no lehibe fa lalam-piainany zany Te mbola mitohy Te mbola mitohy hatrany Tsy tahita nefa mamy be mifasasana Nakamamy tamy fia mifatanorana Safidy no lehibe fa lalam-piainany zany Te mbola mitohy Te mbola mitohy hatrany Roa amby sivy Voatery ny ova lasta ty amby roa amby zato Forony be folo taona tatoato Nefa naleo tena zahatry Satria tsisy afa-tsy pôfy de zato Tsisy afa-tsy mipôsy sy ny tonokalo mazana Ankoatrany ty rapy na miaino ny tanàna hafa ihany Fa sara amin'ny hoe gadona vitsim-palaly Tonga de ty tsy mbôny sarasara Satria tsisy ny dégat de tsisy konan-drary Efa atramby sivy taona nisa mifarak'izay tsara Enam be folo taona mivadika ampesy ny ovan'ny tantara Fiainana zandrikely Ray anakatra ny lanitra rehefa mirapina amin'ny sikety Raha sedra tafaraka amin'ny lesy Safidy ny lalao litera Safidy ihany koa ny hoe hipôsy sady hikandra mba te hareo tena Nanandaja tamin'ny tena zareo nandray fahatsim-pianarana Sy ny maripahaizana sazany zay sasara Tsy tahita nefa mamy be mifasasana Nakamamy tamin'ny fia mifatanorana Safidy no lehibe fa lalam-piainany zany Te mbola mitohy Te mbola mitohy hatrany Tsy tahita nefa mamy be mifasasana Nakamamy tamin'ny fia mifatanorana Safidy no lehibe fa lalam-piainany zany Te mbola mitohy Te mbola mitohy hatrany Ohatra ohatra eniny Kôfipe tompona andraikitra misaina misahana Fiainana hafa koatra amin'ny fihinamanana Laharam-pamehana ny tokantrano Safidy diatrehana Sara amin'ireo adidy aman'andraikitra tsy ferany Ilaina amin'ny folo Ilaina zamboso Ilaina amin'ny babosy Ilaina amin'ny kosy Ilaina zamin'ny tafo Mandeha ny fotoana Ilaina foana ny rapy Ilaina koa miketrika zavatra hafa koatra amin'ny mahazatra Asiana ny tanjony Fa mila miakatra ambony Ataony tolony Ambola mitepo any olo fony Ireo ty apeliny Nasolo an'ireo problème Fiainana fitsitsiana sy fiafiana Solona an'ireo poema roa ambin'ny folo soa Mbola mirapy amin'ny fo Mirapy ho an'ny akama Mirapy ho an'ny kisikolo Telo ambin'ny folo soa Petrako paraingo Fiainana sy ny hoavy Fa mifinoana kina amin'ny lalandava amin'ny hafa Tsy tahita nefa Roa amin'ny zato kara Roa amin'ny zato kara Xgroup papa Roa amin'ny zato kara Roa amin'ny zato kara Roa amin'ny zato kara Leader Price Mety be amiko Izy moa izy to psikopaty Psikopasy Ie, atolotra manoko anareo izay mpaka firehetra rehetra iny hira anankiray iny fa dia zanam-pandarana manaraka ary izao mahery sy ambifolo minitra any amin'ny fitora anaraka avy hatrany ny ono atsika ndao ary Ono a Leader Price Mety be amiko
Mipetraka indray izao mibaraingo a, matetika hita amin'ny fiainana andavanandro foana zavatra matetika hitantsika andavanandro foana ny fanontaniana mipetraka ato nefa tsy hananantsika vany ndraindray ohatra ny tsy mahasarika antsika akory ny ary ny anontany anazy hoe inona moa ny antony fa dia hoe izay dia izay kanefa mila mba fantarina ihany ny anton'izy io indrindrandrindra ho any andro alina moa izany dia resaka manokanantsika momba ny anarana fa hoe maninona marina moa tsika hoe ny misy natsoina hoe nom de famille dia efa maninona rehefa hoe nom de famille izay dia ny anarany dada foana ny anarany ray foana no hoentina fa maninona hoe maninona anarany anarany tantinina ohatra na ohatraohatra n'izany a fa maninona ny anarany dadanao a maninona ny anaranydray mpianakaviana foana no entiny ny fianakaviana ao anatin'le izy ye mampatsiana olo anankiray izay le niaratra an'le ary resaka le first name sy ny last name sy ny user name fotsiny sahirana tany ampianarana hoe ahoana tokoa moa zany la ahoana tokoa moa zany izy amin'ny first name sotratra an'izay afa misy aloha zany lono antsika hoe ny efa manina ny anarana ray le izy a de raha ny fahafantarako azy aloha de noko fa satria moa zany le tsika ny kolotsaina frantsai ny tena hoe nindra amintsika de noko fa tena ny angatavy avy any amin'izay any koa le izy hoe ny hoe kolotsaina tany frantsa tany zany no novaina momba an'izay le hoe anarana izay le anarana nasiana hoe tena le hoe anarana antsika moa zany ny samihafa e ny zareo hoe nom de fanampinanarana ny antsika de ny anjareo hoe nom de prénom fa mety le mety zay le izy a satria raha tany aloha tany tokoa de tsy nisy le nom tsy nisy raha nyzareo tany frantsa no tiako lazaina tsy nisy nao fa prénom daholo de zany hoe jacques jules luc sotrotran'izay de nony besaka nefa ny mponina de sarotra ny nanavaka anazy hoe misy jacques be deaibe ay ohatra mampatsiarana film roa zany zany zavatra izany pierre de lasa navahana tamin'ny anarany hoe anasiana nom a ilay izy zay tokoa de anisany hoe natonga an'izay hoe anarana lasa misy ny anarana de misy ny fanampinanarana zany hoe nisy ny nom de nisy ny prénom ary tena kolotsainanzareo frantsai mihitsiny izy io satria tany a taloha tany andrareo de tena hoe jules jacques ataoko izay hoe marie sotrotran'izany fotsiny ny anarana zany hoe tsisy za fa anara ray fotsiny zany ny fahafantaranao zay fiantsonanao le fiantsonanao iny ihany no atao hoe anaranao kanefa rehefa hoe ny betsaka ny mponina de rehefa misy an'izay hoe fivorimbe pokon'olona zay ohatra de misy ny fiantsoana anarana ao anatin'izay tany amin'ny taonjato faharoa ambin'ny folo tany izy io de nisy zay hoe fiantsoana anarana tsikelikely zay a de eo amin'izay nipetraka ny olona satria ny olona mibetsaka ohatra ny jules misy anakiefatra ny pierre misy anakidimy de ohatra hoe miantso amin'ny pierre de mitsangana daholo pierre mianakavy de ny antsoana anazy tamin'izay hoe i pierre avy any ataoko hoe andrasolo ohatra hoe raha eto madagasikara zany hoe pierre avy ery amboibao a eo anelakelantrano akaiky ny pharmacie a de zay mihitsy ny fiantsoana anazy de avy eo ampihana anaranydray le izy avy eo hoe zanakiranona zanakirakoto a somary ngezangeza de zay tena be dia be mihitsy zany le hideterminenan'le olona anankiray satria tenenina hatramin'nytrano loatrano lanja ny mahasamihafa an'le olona ny anaranyray tononinao daholo satria be dihaibe loatra ny olona mitovy anarana tamin'izay fotoan'izay de ny anomboka tamin'io a no nieritreretina hoe aleo zany a rehefa miantso a de tsy hialana am'le hoe adresin'ny trano eo akaiky niny izy mipetraka manahoana ny endrikendriky mibika ny kely sa lava za foisa matavy de aleo hoe ny anaranyray fotsiny le anaran'le ray indray zao nanampihana anazy ohatra hoe jules de ny anarany dadandray hoe i roméo de lasa hoe jules roméo ndray zany fiantsoana anazy manomboka eo de iny kosa indray efa mba sarotsarotra koa isa sady efa jules le hoe hitovy anarana zany hoe mitovy ny anarany zanakalahy de mbola mitovy koa ny anarany ray no ohatrohatra an'izay de zay natonga an'izay hoe nanomboka teo nampihana ny anaranydray lay izy kanefa natao a frantsa fotsiny ihany tamin'ny nanomboka tamin'ny taona sivy amin'ny telopolo sivanjato sy arivo tamin'ny taona sivy amin'ny telopolo sivanjato sy arivo moa zany tra marimarina kokoa e de mbola ireo olona atao hoe ambony zany hoe reo olona manakaja reo olona manan-karena manamboninahitra eo amin'ny tanàna ihany koa no mbola nanana an'izay hoe nom de famille izay zany hoe mitondra ny anaranydray izay fa ny sisany rehetrarehetra le mbola le natsotsoina le hoe ianona zanak' ianona mipetraka eny ananina ohatrohatran'izao mibikany a ohatran'izay daholo ny fiantsoanan'ny olona taloha tany fa noho n'izay hoe mabetsakabetsaka ny olona mitovy anarana nanomboka teo am'izay vao nitondra ny anarany ray tamin'ny
Raha ohatra indray hoe tany Frantsa tany fotsiny indray fotsiny ary mbola hoe iverenantsika sy resantsika ihany a tanomboka tamin'ny taona 2020 izay vao afaka hoe misafidy amin'izay hoe miresaka amin'izay izany hoe mipetraka amin'izay ny lalàna hoe andraisiny reny misafidy no anaran'ny zanany izany hoe manana safidy amin'izay izany ny reniny eo hoe afaka miresaka mifanaraka ary zareo aloha atao hoanina ny anaran'ny zanakitsika fa tsy voatery hoe anarany ray foana irery ihany mahazavy izay mahazavy izay aritako ary mety izay ihany koa ngambany na tonga le tena hoe ohatra hoe misy anaran'olona misy ohatra hoe le boucher ny any amin'izareo any satria mety ny angefa tamin'izany ohatra hoe mpivarikena ohatra le olona tany aloha be tany dia tena natao misy ohatra hoe jule le boucher dia hatramin'izao tsika miteny izao ohatra hoe misy hoe le boucher any amin'izareo lasa ohatra n'le anarana hoe fa nisy izany dia nalaina fotsiny hoe misy izany le boucher na dia tsy mpivarikena ary le olona fa tamin'izany fotsiny ohatra netim-boale izy hoe jule le boucher na ohatra hoe jacques le tailleur na ohatra izay dia hatramin'izao mbola misy hoe le tailleur ny anaran'ny olona na dia tsy mpanjaitra ary izy fa raha neny any espagne ihany moa izany endrareo indray hoe tena hoe ny hafa ny prénom anao a dia hafa ihany koa ny nom izany hoe amin'ny nom indray miara-mandray anjara ny raisiny reny izany hoe ohatra izany ny anarako hoe gael dia ny anarany raiko ohatra izao hoe ohatra hoe hery dia ny anarany reny ohatra hoe ny anarany reny indray ohatra hoe volola ohatra izany ohatra dia lasa hoe hery volola izany dia le gael mipetraka eo ihany dia izay no lasa anakitelo indray izany raha ohatra hoe any espagne ny resahana ny anarany izay mahatonga zareo manana nom de famille mety anankiroa na ohatraohatran'izay anankiroa mihisy satria nyrasazany indray dia prénom anankiray saika izay daholo ny anjareo nom de famille anankiray nom de famille anankiray dia prénom fa misy ihany koa ny lalàna amin'izao hoe efa afaka manovanarana ny olona rehefa feno taona rehefa feno valo ambin'ny folo taona satria eo ihany koa ilay hoe io mbola ambany fiadidiany ray aman-dreny izany aloha izy mandra-pahafeno taonany dia izay ihany koa mahatonga anazy hoe mitondra ny anarany ray na mitondra ny anarany reny fa rehefa feno amin'izay valo ambin'ny folo taona dia mizaka tena amin'izay manomboka mizaka tena amin'izay izy eo amin'iny fotoana iny a manapa-kevitra irery amin'izay izy a dia raha mbola tia notazomina ny anarany tazominy ihany fa rehefa tsisy notazomina fa tia novaina fa tsy dia nahafinaritra anazy ohatra hoe le rahabe fako na ohatraohatran'izany tsy dia nahafinaritra anazy a dia ovain'le izy dia raha atao rahabe fako izao dia atao rahabe fako tsiry indray avy eo ovaina ohatra an'izay avy eo tonga teto amintsika izany izy avy eo a dia izay indray no nakahatsika ny anarantsika hoe avy amin'ny ray ihany ko a mety misy mandraisany ihany koa miami koa tsika resaka kolotsaina hoe ny atsika ma le rehefa za lehilahy gael vehivavy mivady izay dia manaraka anahy gael milevina ny amiko gael mety misy resaka fifandraisany ihany koa hoe lehilahy no lohany eo amin'ny fianakaviana izany rehetrarehetra izany a dia lasa taranaka rehetrarehetra tsara kokoa ny taranaka raha zafo manana rehetrarehetra amin'izay ry amin'izao fotoana izao fa amin'izao koa misy ny olona tena tsy hoe na amin'izao ary efa na hoentany alohantany misy tsy manao an'izany hoe hafa ny indray tena hafa mihitsy ny avy eo dia hafa dia samy mamorona anarana daholo fa tsy ndimbiasina izany le anarany ray iny efa samy manany azy fa le izy tsara fantarina ihany nefa fa français ihany koa no misy an'ilay anarana lava indrindra eo amin'ny misy mo eo amin'ny enina sivifolo eo ny anaran'olo anankiray izay ary izy nanova anarana fa tsy hoe izay anarany hatramin'izy voateraka nanova anarana izy dia rehefa novainy ny anarany dia miisa teo amin'ny enina amby sitsaiko hoe iza daholo dia rehefa ohatra hoe nitangatakasana ohatraran'izany dia niaiza amireo no soratiny rehefa niantso anazy dia niaiza amireo ny antsona anazy a fa dia izay aloha izany ny zavatra hita nefa nytao français ihany no nipoiran'ilay hoe mena nipetraka ny antsona hoe nom de famille izay naran'ny rainy a no ampitondraina ny zanaka amin'izay fotoana izay ny tsara mariana koa fa kosa nefa na dia izany ao anatin'izany fa io anarany io ny anaran'io zanaka io a mariky ny fitiavan'ireo ray aman-dreny an'la zaza ka tokony atao tsara io fa io entin'la zaza mandritry ny fiainana indray manontolo rehefa tsy raha ohatra ka tsy manana eritreritra ny anofo izy rehefa feno valo ambin'ny folo taona dia tokony atao farak'izay tsara io atao ampitiavana tsara rehefa mpisafidy ny anaran'ny zaza fa indraindray a mamenatra n'la zaza na ny teniny anarany dia izay indraindray mahatonga anazy hoe mamorona surna ho an'ny tenany rehefa ny etsefatsefana iny satria tsy zaka n'la anarany dia verina tsara ihany ko hoe tsy zanao zazakely fony io na hoe olondehoe io avy atrany dia olondehibe io fa mba atao mifanaraka amin'izay ihany ko hoe mba mandalo zaza io dia avy eo mandalo ankizy io dia avy eo mandalo ondehibe io dia avy eo mandalo bebe io a dia mba anarana mba mety amin'izay rehetrarehetra zay amin'izao fotoana izao moa malasy ty anarana somary ahoana ndrena zako an'izany somary
anarana suite suite, anarana mamam zany, ohatra hoe candy, kati. Izy fotoana nia, de te hoe amanda, samanta. Ny ny anarana, ny anarana ohatra hoe tena hoe lora io tao tongeo misy. Ny anarana sucre zany amin'izao ohatra ny malaza misy indrindra fa lesa izay kely vao teraka dia ohatra izay misy daholo ohatra ny mamy anarana mamo zany raha izay ny azo lasana azy. Dia rehefa mankany amin'ny Facebook antsika dia mijery ny anaran'ilay ankizy dia hoe jolie, pretty. Mety anisa lafy tsara ny ankio hoe izany afaka manana identité ianao tsy zaza ao fa manana zavatra hafa indray identité hafa indray rehefa ny Facebook any. Mbola resadresantsika mahakasika ny loha hevitry iny amin'izao fotoana izao fa rehefa avy eo fa izao aloha dia andray ny mpanao gazety indray tsika hitondra ny Cool Flash sy ny Vaovao Gazety ao aorianany ity dokavatra ity. Inona ary natao sakafo rahariva? Tsy aleo ve ny mahazatra ihany e? Ny anao koa izany dia izany foana, tsy ova mihitsy izany. Fa inona ary ny tiany lahy e? Tsy hitanao ve reto karazan-javatra be dia be reto e? Sady mora izy izany. Tena mora mihitsy. Miaraka amin'ny Leader Price, afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary sahaza ho any rehetra. Leader Price, mety be amiko. Tonga soa ianareo ato amin'ny magazay Reality Design, toerana izay azo lazaina fa havanana tokoa amin'ny itony antsoina hoe canapé d'anglais itony. Kalitao manara-penitra tokoa, na ny eo amin'ny finition izany, na ny eo amin'ny zaitra, ary indrindra ny eponge. Ankoatran'ny salon d'angle, ny Reality Design dia mamokatra sy mivarotra ihany koa lika pitoné. Koa aza misalasala ary manantona ny Reality Design 67 hectares centre-ouest eo anelanelan'ny Aribus 30 taloha sy Mbatobe. Reality Design, la qualité, la réalité. Fonan éclair, c'est Cool Flash. Dia mbola kafaletra amin'ny tokolasy tompokovavy mitsidika ny tokantranonao amin'izao maraina izao ato anatin'ny fandaharana génération 88.8 hatrany no misy anao ary ireo vaovao misongadina amin'ity andron'ny alakamisy fahavalo ambin'ny folo ny volana septambra ity indray no indro tanterina aminao. Misokatra anio ary any Antsohihy ny foara regionaly mamelon'ny arivo ny fampivoaran'ny faritra Sofia no tanjona amin'ity andehan'ny fahatelo ity. Ankoatran'ny voka-bary moa izay mampalaza ity faritra Sofia ity sy ny famokarana drakaka ihany koa na ny Rab, de faritra isan'ny manintona ireo mpamatsy vola sy mpandrara ara-toekarena ihany koa ity faritra ity noho ny famokarana asina ny coton izany. Mahakasika ny vokatra lavanila kosa indray dia tsara hatrany ny vokatra hatramin'ny fanarahana ireo teknika mpambolena vaovao izay napetraka tany an-toerany. Mifanatra amin'ny faharoapolo ny volana septambra ho avy izao moa ity foara regionaly ity. Fa totosaina anio ihany koa etsy amin'ny foben'ny Omda faravohitra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety izay karakarain'ny mpanakanto mpamorona izany. Ny fanazavana mikasika ny fitantanana ny Omda izay orinasa miaro sy mitantana ny zon'ny mpamorona. Fa itsika ilaza ihany koa dia higadona antanindrazana anio ireo delegasiona malagasy izay niatrika ny fiadiana ny tompon-daka maneran-tany ny kickboxing tany Italia raha tambatra dia medaly miisa valo no azondreo mpikatroka malagasy tany an-toerana. Teo amin'ny lehilahy dia roa no voahositra ho tompon-daka maneran-tany eo amin'ny kicklight izay latsaky ny 17 kilao, roa ihany koa eo amin'ny vehivavy eo amin'ny low kick izay latsaky ny 25 kilao. Dia iny ihany koa no entsika mivadika amin'ny vaovao izay songadina tanterin'ny gazety miseho isan'andro amin'ity anio ity. Leader Price, mety be amiko. Ny feon'ny gazety. Andohantsika ny feon'ny gazety aloha amin'ity maraina ity dia ny gazety Courrier de Madagascar. Proclamation des résultats officiels des législatives, pourquoi la CES tarde-t-elle? Amin'ny pejy fahatelo ity gazety mitatitra izay raharaha politika izay. Ary amin'ny pejy fahatelo hatrany, question des îles éparses, tous les régimes qui se sont succédés sont à blâmer. Amin'ny pejy fahatelo no mitatitra izay. Ho an'ny Madagasikara matin kosa indray, financement extérieur pas pour cette année, amin'ny pejy fahatelo ny gazety Madagasikara matin mitatitra izay. Ary amin'ny pejy fahaenina kosa, marché intérieur, la spéculation nourrit la hausse des prix.
Wani midi Madagascar kosa indray manque de confiance des bailleurs de fonds, des blocages incertains des financements européens ni pezi fatel mbefolkos no mitatra ny andindinina mahakasika izay vaovao izay ary amin'ny pezi fasivy mbefolo ambato finandrano mopera iray niarany atezerambahoaka naratra voatorabato ny andindinina mahakasika ity trangam-piaramonina ity dia amin'ny pezi fasivy mbefolo amin'ity gazety ity ihany koa no ahitanao ireo fandaharana maro hitanao eto amin'ny fahitalavitra kolo amin'ity andro ny alakamisy ity. Anoizantsika ny feon-gazety dia les nouvelles kosa indray. Les résultats définitifs traînent amin'ny pezi fahatelo ny ity gazety les nouvelles ity mitatra izay ny vokam-pifidianana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay naverina tamin'ny distrika efatra izay moa izany. Ao amin'ny matom-baovao kosa pejy fahavalo governemanta vaovao hiditra an-tsehatra rasiraka sy zafy. Ho an'ny gazety la vérité kosa indray. Risque de déchéance du chef de l'État, Omni Petit Fatelo, un membre de la HCC comme avocat de la défense. Ari Omni Petit Fafito, incendie à Antsalouvan, la rentrée scolaire des victimes remise en question. Wanni gazet kiu kusa injai yon pezi fafit komin na ban fuit fina ratsu, majo wul na bun tafit cham ni rara kul kul. Ajo omni pezi fate lon kurdano jefan, mitarena nun sech kas fufu na vokan ni usin na irain di pun. Wanni gazet i taracha kusa injai, hansa luvan an tomadink, chan nu e na psi ful taf ravanyaf, di opul se vazat sumana kia luvan omni pezi fate l gazet di, num ta chenen di din makas kia izai, ari omni pezi faval kusa wulan pa pena cha fram, ni tsa chan grev ni anefa 5. Dem tu mun fana di din omni pezi faval di gazet iti, de in feon gazety ny ankio no mamarana ny feon gazety sy ny vaovao misongadina amin'ity anio ity eto amin'ny fandaharana génération 88.8 azadino ny vaovao tselatra isaky ny irairay izay marainao ao amin'ny onjapeo 88.8 atrany. Ely ary mirina misaotra anao tamin'izay cool flash sy ny vaovao an-gazety izay a nafantatra andreo tsara ho fantatra rehetrarehetra isika izay ianao ihany koa hoe inona ny gazety hotsifaina raha toaka hoe izery ianao a zao vao maraina izao tamin'ireo lohatenim-baovao a nisongadina teo ireo fa zao sika aloha dendendry ary anaraka tanàna tsikitsika amin'izao fotoana izao a mikopa-tanàna ho andreo izay ho re olona rehetra mijery a eny amin'ity toerana anankiray ity arahantsika izay. Tanana tsika. Fokotany tena mivelatra tokoa satria manodidina ny 7.5 km toradro ny abean'ny ariponina eo amin'ny 78.3 alina ny moneto. Fokotany miavaka amin'ny rehetra satria eto no ahitana hoe fokotany iray ihany no mandrafitra kommune iray na dia tsy aiza akory izany fa eto Ivato aeroport fa mizara fito kosa ny faritra ho aminy. Manatantara tokoa izy ity ary ny andohan'izany hoe Ivato izany. Ndao entina aminareo ny toerana izay tena nisian'ny tantara tokoa ary azavain'ny mpiandry ilay toerany tantara. Ny anaran'ny andohan'ny narana toy hoe Ivato izany hoa dia izay voalazako izay. Tamin'ny andron'ny dadaberandrena mpomerina no mandeha mitsangatsangana izy izany mizaha tany. Dia any alavitra na tendrombohitra lavitra natao any alatsinainy avaratrany izy any alatsinainy ambopolalana izany. Any izy mitazana mena tsy makatia. Dia tazany noho dia Ivato. Tany lemaka izany ozy. Ny odina ndray izy nandeha tany any akaikina Ambohimanarina ndray izy niakatra tendrombohitra nitazana mena varatra ndray izy dia mbola voalazany ihany fa hoe Ivato dia nitsangatsangana izy a dia tonga tamin'ity toeranyity tanàna lehibe ity dia teo izy any vao hoe tsangam-batona oriketo fa anytaona ny volana maro ny taranako somy faramandimbika fa toerana mahagaga ity toeranyity dia izay nametrahany an'io tsangam-bato io. Ary ty tsangam-bato aoriko ity ozy re ilaza eran'izao tontolo izao ary eran'izao tontolo izao ozy eto mivavady dirana ary eto koa mivavady voahana zay zany ny zavatra nataony amin'io ary io vato io dia natao mivato fampiraisana io satria mifoko valo ambin'ny folo ozy a hipetraka amin'ity toerany ity marina azy dia tsisy miady zany tsisy mifamaly tsisy nininy fa dia miray tokoa zay zany no zavatra nataony taminyeo. Marina tokoa ve izany tantara izany satria efa nambarany teo fa eto no misy aeroport lehibe ahitana ny foko valo ambin'ny folo sy ny sisa.
Ankoatra ireo anefa, ny tombona miaramila maro dia hita eto avokoa toy ny bani, ny tombony zandary sy ny polisy, ireo orinasa sinogoavana ary ny CCI vato. Ireto tanterin'ny sefokotany, rasoa manarivo Lidia ireto indray ny olana mianjady amin'ity fokotany ity amin'izao. Le resaka fitaterana moa eto aminay raha mahitsinareo bidabe mibikisy miasa eto. Fa le matetika moa le mivoaka tele ireny foana hoe miodina tapadalana tsy manaja ny tery minisy dia mijaly be le mpianatra mody amin'ny ariva dia ireny ny tena problema zany hoe taiko hoe efa nisy fivoana ve ireny amin'izao zany amin'ny resaka transport le resaka fandriam-pahalemana amin'le alaboto zany tena misy eto aminay eto amin'le inona moa tizy teo le ny eto an-tanàna le olona avy any ivelany no manafika n'le mangalatra ny tsa akoho biby fiompy isan-karazany misy zany le maka renseignement de sasany manao n'le action rehefa avy eo le jirona eto zany dia mampikaikaika mihitsy amin'le resaka jirama moa izy ity fa ambanibe le tension anay zany eto dia tsy mandeha tsara rehefa amin'ny arivo tena misy fotoana quartier mihitsy tena victime amin'izay zavatra izay dia ny rano pression ny rano aminay koa ambanibe dia matetika alina be foana vao mandeha mipompy dia amin'ny alina dolo zany moa izay menakavy sy izay rehetra tratran'izay no manangona rano. Na dia eo azy izany rehetra izany ny zava-bita sy ireo asa andalam-panamboarana ihany koa tsy ambaka an'izay toy izao ambarany sefokontany izao hatrany. Ny zavatra efa ataonay amin'izao zany ny kommune moa dia mazava ho azy satria volan'ny vahoaka io dia vahoaka ihany tsy maintsy heverina any aminy amin'ny alalan'ny hetra alohan'ny vahoaka dia manao tsena zany izahay kommune zany amin'izao zao mamita n'io tsena manara-penitra io dia ny projet vao atao zany misy projet mpanjakana izay ho atao eto aminay manao ny ranosotro madio manampy an'la rano efa misy ireny sy manao an'la lavapiringa vaovao le anaovana amin'ny piuba isan-karazany ireny le hoe dalina sampla dia manao de bassin lavoira sy ina moa blok sanitaira moa zany raha mazavazava kokoa. Manatantara tokoa raha ivato nefa to nanomponina aza dia maro ny tsy mahalala ny andohan'ny anarana hoe ivato sy ireo tsara ho fantatra rehetra eto amin'ity toerana ity. Leader Price mety be amiko dia ny vato aéroport no nitondrany Zina sy Billy antsika indray ao nanito anatin'ny tanana antsika indy. Avy atrana ary dia arosontsika indray ny tsingerina amin'izao fotoana izao hoe ato indray hoe inona indray ary ny andra manatantara nytsingeringerina nyio fa 8/17 septambra tsy hampiandrelana anareo intsony fa hoarahantsika avy atrany ny sary sy ny feo famantarana. Fahatiarovana daty manatantara indray andro anio tsingerina Leader Price mety be amiko. Eny azy 8/17 septambra n'io andro ny fitateram-bahoaka moa zany fiara fitateram-bahoaka aloha ny any zany 8/17 septambra izany ny antony izy ity moa zany dia ny mba hoe tamin'ny taona 7/8 no nanomboka narosy izay hoe andro ny fitateram-bahoaka izay dia ny anetanana ny anaterana ny anetanana ny vahoaka iray manontolo moa zany amin'ny fikojakojana andreny fiara fitateram-bahoaka ireny izay ihany koa tena hoe anisan'ny tanjony izy ity zareo any France moa zany tena hoe mankalaza an'izay ihany koa satria ny eny amin'izareo tsy ny eny amin'izareo zany vitsivitsy kokoa ny olona mampiasa antony e fa saika hoe manana ny azy daholo ny olona mandeha miasa sy ny ohatra an'izay dia mba hoe nasiana andro manokana mihitsiny zany hoe natokana ho an'izay hoe fiara fitateram-bahoaka izay mba ihany koa hoe tsy satria raha samy mandeha fiara fitateram-bahoaka vitsy io araka lazaiko teo dia sady mba miaro ny tontolo iainana ihany koa izany hoe raha toka samy andeha olo samy mianana ny fiarany tsirairay avy setrika ohatra ny ahoanana voakaniny dia toy izay hoe ao anaty fiara anankiray zany dia mba mitandrona ny fahadiovan-drivotra iainana mitandrony tontolo iainana koa zany zareo anatin'izay fotoana izay zay any koa anisan'ny tanjony ankalazaina ity hoe andro ny fiara fitateram-bahoaka ity. Efa azany hoe andihan'ny fahavalo zany ny amin'n'ity taona ity andihan'ny fahavalo amin'ity 8/17 ity fa izy ity na ohatra hoe androany ary lay izy amin'ny amin'ny sabo
botsy vao tena ho ankalazainry zareo satria hoe ny ankamaroan'ny olona miasa daholy amin'izao fotoana izao a dia amin'ny sabotsy izy ity vao tena ankalazaina raha ohatra ny zavatra resana manokana zany amin'io sabotsy io dia resaka hoe ahoana zany hoe transport public pour le plaisir zay ny thème andraisiny loha hevitra andraisina manokana moa zany satria hoe ny ankamaroan'ny olona frantsay a tia mandehandeha tia manao shopping tia manao piknike sy ny ohatrohatran'izany a dia izay no atao amin'io sabotsy io ohatra ny fivoahana kely a fanetsehana ny olona araka nefa nyteneny misy oto izay hoe anadiovina ny tontolo iainana fa zay aloha zany no plaisir zany hoe pour se faire plaisir ozy isika izay dia izay no atao zany amin'io sabotsy io zay le izy vao ankalazaina satria ny olona zao mbola miasa daholo koa mitiraka misy ity fa ankoatran'izay ihany koa dia tamin'ny taona raiky amin'ny 5/7/8 valo ambin'ny folo volana septambra raiky amin'ny 5/7/8 a no nivoan'ny gazety amerikana izay efa rehefa miteny hoe gazety amerikana to dia ianareo ilay tiako lazaina the new york times a voalohany indrindra raiky amin'ny 5/7/8 dia mazava ho azy a fa mankalaza ny heritaonany a fa telo ambin'ny folo amin'ny zato hoe nivoan'izay gazety fa telo ambin'ny folo amin'ny zato taona io resaka io a nivoan'izay hoe gazety the new york times a izay hatramin'izay ka hatramin'izao dia efa teo amin'ny mpanao gazety teo amin'ny 5/7 teo nefa niasa tao amin'io amin'izao fotoana izao the new york times a io a mividy moa izany hoe $2 ny vidin'ny gazety anankiray fa tao anatin'izay fotoana izay dia tena fahombiazana moa izany ranonenyity gazety anankiray ity a efa betsaka ireo prix azony a nandritry ny fitopolo efa hoe tao anatin'izay fotoana izay zany efa iny valo amin'ny sivifolo izy nahazo hoe prix a amin'ny maha hoe tsara manana ny fanadiadiana tsara indrindra ity gazety anankiray ity a manana an'ireo hoe toroay rehetrarehetra tokony avoaka ny skopy ihany koa izay moa ny lazana azy eo amin'ny sehatry ny fanaovana gazety a ny resaka skopy a ny vaovao hoe tena izy mamoaka azy voalohany indrindra zany dia efa nahazo fankasitrahana betsaka izy arak'izay tenenyko izao hoe 8/50 ny fankasitrahana azo nisan'ny fankasitrahana azo ny tao anatin'izay 7/100 taona latsaka izay normal be ihany izy raha azo an'izay satria olona 5/7 be izao miara-mikondoma no moaka gazety tsy haiko hoe mitakelaka firy eo moa izany gazety anankiray ondrareo fa olona 5/7 aloha izany miara-mikondoa normal be raha izy mahazo ny skopy voalohany mety hoe mandehandeha any daholo aloha izany ohatra hoe ny 5/7 any daholo fa ny 100 ihany miasa tao anaty borosy ohatran'izany a dia mazava be normal be ny fiara-miasa koa fikolandombiaraka fa tsy manao kilonkilona ohatrohatran'izany a dia mahafinaritra araky ny telo filamatry zareo moa izany zay ry ambony a ambony amin'ny sisiny akavia amin'ilay gazety no misy azy izay ny telo filamatry zareo hoe ny toroay rehetrarehetra izay mendrika avoaka izay ny telo filamatry zareo zany raha dika tsotsotra amin'ny teny malagasy ilay izy a dia tena izay tokoa no ataon'zareo ao amin'ny the new york times izay efa misy ihany koa moa izany ny tranokala amin'izao fotoana izao ny tranokalan'izy reto a izay mbola hoe tena hoe maimaipona nefa nieritreritra ihany koa izy ireo izany no hoe andeha anisy anina an'izay hoe anisy vidiny an'izay a dia inona moa fa dia mbola betsaka ihany ireo abonera dia hoe mandoa vola ary izay rehetrarehetra izay fa ankoatran'izay dia fantatro ihany koa fa tamin'ny taona 7/7/8 a ny alemaina moa izany a no niditra tao anatin'ny firenena mikambana niaraka tamin'ny bahamasa ihany koa taona 7/7/8 ary ara-maraparana antsika azy raha hoandreo olo malaza ny ivelany a dia jada Pinkett Smith dia mankalaza ny tsingeritaonany anio a teraka tamin'ny taona raiky amin'ny 7/7/8 izy mpilalao horonantsary a mpihira ihany koa ny vehivavy a vadiny Will Smith. Zay ny tsingerina ho andreo olona ny ivelany a fa ankoatran'izay dia misy tsingerina ihany koa andreo olona tsy ivelany fa anatiny ary tena atao anatiny tokoa moa izany dia firaritsoa miarahabany tojo a Ramboatiana tojo a amin'izao tsingeritaona nahaterahany izao a dia firaritso be lehibe a atolotra ho azy moa dia endrery le zaza any tena endry le zaza ka kobatanana be ho azy a izay mijery tsara mihitsy amin'izao fotoana izao dia mirary soa manao fa fety sambatra ho any anio a
de utafita sombina amin'izay rehetra tao ane ianao ary tojo ramboatina afatra avy amin'ny ekipa rehetra eto amin'ny Cool TV sy ny Cool FM izay fa koatra ny tojo dia mbola misy ihany koa ireo tsingeritaona maro samihafa eto Madagasikara ihany moa izany izy io arabaina manarakaraka izay i Rebecca Ramahefa son io izy io e dia miarabandri izay tratra tsingeritaona naterahana ho any anio mirary soa betsaka indrindra dia araka nefa nytenena mitovy ihany moa izany firarotsy io dia mba ho tafita amin'izay zavatra atao ambinina ihany koa amin'izany a dia hitombo-trany ny fahombiazana dia izay dia ankoatran'izay mbola misy anankiray farany dia tsy iza fa i Rova Raharinosy a izay arabaina ihany koa natratra ny tsingeritaona naterahany a anio io Rova io a ataontsika hoe anabavy na namana mpiara-miasa amina tompontsika ty any moa izany isika dia mirary soa anazy ihany koa izany ny ekipa ny Cool TV sy ny Cool FM dia mba ho tody amin'ny tanjony iriana ihany koa ne i Rova. Ieko fa tanana be bizobe ho anareo rehetra izay manana tsingeritaona ny fahavalo-ambin'ny folo ny volana septambra afa milohan'ny anarantsika ny fankitana aloha dia andeha ho vakiana indray ny lohahevitrareo a ny hevitrareo atao anatin'ny pejin'ny Facebook amin'izao fotoana izao. Tombontsika amin'ny hevitry marovavy litrio sisy kokoa mandany fotoana ilay izy saika andefa firanintsoa nefa izy etsy an-daniny saika andefa firanintsoa amin'ny mamanay fa anifa ny androany joaizanifa ho an'ny mama Angèle dia feno fahasalamana foana e dia omban'andriamanitra hatrany any anao amin'ny fanefanany adidinao rehetra izo mamy be hoy ny zanaka rehetra dia kopatananao ihany koa izany ho an'ny mama Angèle. Fa ilovatiana joy kosa dia tena vokadratsiny angamba dia mampibotsina bateriana telefona izy io ka ery fa eo foana ve mifanandreraka koa ilay bateriko mitaraina koa izyko ilay dininao dia osy vokatsomaro ny zavatra hita aloha ny fianakaviana ny vaovao sy ny sisa ny vokadratsy indray hoe lasa fanaovany sasany ratsy indray ilay izy. Eo mihitsy ny tiako tsiandrina kely amin'izay hoe resaka vokadraty izay a tsika rehefa ohatra hoe amin'ireny tambazotra serasera mahazoto tetena mazoto mihitsy mandefa sary mandefa ny information rehetrarehetra momba tsika anarana fanampinanarana adresy numéro telefona rehetrarehetra alefa ny daholy kanefany a misy any ilay atsontsika hoe privé a misy ao anatin'izy ireny hoe confidentialité sy ohatratran'izany a reny zany tokony mba hotazominao anao zay zavatra tsy tianao fantatry olona rehetrarehetra fa izy ireny efa nisy ohatratran'izany mihitsiny sarina tovavy voahina ambin'ny folo taona tany ivelany izy io no nalain'lele publiena satria rehefa publienao tsy anao tsony iny zay fefa ny olona rehetrarehetra zay mahita anazy tompony daholo rehefa haka an'la sary tsy anao tsony iny na de hoe tao anatin'ny kontinao ary ny publienao an'la izy nalain'olona la sary lay tovavy voahina ambin'ny folo taona de amin'izao moa ny teknôlôjia tsy efa mandroso dia mandroso a dia namboarina olona mpanao an'ireny orinatsary mamofa ady ireny izany no nanamboatra an'ilay izy tamin'izay hitany novany sary ny tare an'ilay tovavy eny ambin'ny folo taona no sarin'ilay olona izay nanao la orinatsary mamofa ady ohatrany hoe izy ilay tovavy eny ambin'ny folo nefa ilay izy miparitaka be mihitsiny dia ilay vehivavy indray moa izany tamin'izay ny akatra fitsarana hoe tsy fantatra tsara nanao ahoana ny toy ny io zavatra ohatrany hoe teo ny fandriranana hoe zavatra publika rehefa nipartagenao efa tsy anao tsony izy efa hoe an'izay olona rehetrarehetra te haka anazy sy mahita anazy afaka amin'ny télécharger an'ilay izy dia efa tompony a dia ohatra ny hoe tsy de nahazo rariny loatra ihany koa ilay tovivavy kely tao anatin'ilay izy ka hoe tandritandremo ihany ny zavatra lefa tandritandremo ihany koa ny information omena nefa ny vokatra tsara azo de izy koa tantara anankiray indray tamin'izay hoe lehilahy mpamakipakypamale tueur en série ireny izany e dia la mipublie zavatra reny dia efa rahan'ny polisy akaiky maso mihitsy izany izay toerana misy anazy dia ilay manao publication dia hoe aty anana zao fitatra hoe tratra tanynanazao atsara le olo amba afangaro fetsifetsena ihany ko na dia zany ary la izy e fa ty indray izy anandray nyresaka te tsy skype indray nyresaka teto amin'ity dia tovavy anankiray zay tanareo hoe miresaka skype dia eo dia misy an'le webcam eo dia eo dia miresaka amin'lehilahy any ambadika dia miresaka amin'lehilahy any ambadika izy dia ampiseho eny zaozao anao mitsiky hoe ohatra zao dia mitsiky zao hoe dia manao anana hoe dia manao dia atao la tovavy aty daholo izany le jetene lehilahy ato dia
septembre de azi am zis vreo ne activez na care le cam am zis a vreo ma ne activez na le cam lose e că în data nu îndresa că tava na stombat că tot fați fata în minți fan îndresa că surce nu îndresa că surcea ande apsiu a le de na gata nu apsiu am zis a lose că e fan data că e mita teu lose tina tava să am mutăm tânci tânci mana ian alea ce tu zici că am nealala în fiu închită na ian ni fan dară n-am zoftu nezau sar fa mătaren. Inkitana we. Leader price met beamk. Wani beliari an boatsika azy de unikitana we. Ni fifapresanao amin'ny ao amin'ny ankonana hono tena zava-dehibe fa tsy ny any amin'ny hafa akory. Wani toro aza tao izay mahatezitra ny sasany a raha efa hainao ihany a izany. Ho an'ny gemo, ny vady ihany koany a no tena namanakaiky ry gemo ka sao a adindino. Ho an'ny cancer azy anozantsika an'izay feon'ny kintana izay na mandreraka anao aza ny hafa dia hitondra tsikitsiky foana ny ao an-trano. Ho an'ny lion, mila vanina izay foana hony ianao tatoato every any a sao hiteraka angano. Oani vierge, mitarena daholo ny manodidina anao nefa ianao mahatsapa ny fanohitra amin'izay a noho ny eritsainao. Oani balance, aza reraky ny miady aloha raha mbola amin'izao dingana izao a fa toy izy foana ry balance. Oani scorpion, ny zavatra itenenana anao a aza verimberenina intsony. Oani sagitaire, tsy ampy mihitso ny fifandraisanao amin'ny fianakavianao ary aroty a izany a ny andro andy. Oani capricorne ary anozantsika an'izay feon'ny kintana izay aza sosotra lava fa hitsaran'ireo akaiky anao izany na ihany koa a mahaiza manafina. Oani verso, karakarao ny ao an-tokantrano ry verso sao izany no tsy mahatamana ny ankohonanao. Ary farany amaranantsika azy oani poisson, mahaiza mifampihaino rehefa miresaka azona ny tena fandehan-javatra. Dia izay ny nambaran'ny kintana tamintsika rehetrarehetra tamin'ity anio ity entina ihany koa amaram-paranana ny 8/80 tepoka 8. Dia kopatanana oani lora amin'izao fotoana izao a izy ihany koa efa vonona nolotra ho antsika ny kolohina. Mety ferakopatongotra ho any lora. Oani 8/80 tepoka 8 tsy mety anolotra kolohina izy vao matindry. Dia izay ihany koa moa izany nentina metrana velo mamadra presaka indray ho any mpianao 8/80 tepoka 8 amin'izao fotoana izao. Falohany isarana dia anaraka ny ity vazovao ity isika iarahantsika amin'ry zareo vevampisa no iaraka amintsika ao anatin'ity vazovao ity a dia mametraka velo mamadra presaka ho amin'ny 8/80 tepoka 8 ny fahitalavitra kosa nefa dia mbola mitohy hatrany. Met beamk. Inona ary no atao sakafo rahariva? Tsy aleo ve ny mahazatra ihany e? Nenao koa izany dia izany foana. Tsy ova mihitsy izany. Fa inona ary no tiany lahy e? Tsy hitanao ve reto karazan-javatra bitabe reto e? Sady mora izy izany a? Tena mora mihitsy. Miaraka amin'ny leader price, afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary sahaza ho any rehetra. Leader price met beamk. Niaraka tamin'ny vevampisa isika teo tao anatin'ilay hira mitondra ny lohateny hoe hurricane moa izany lohatenyny rakira anankiray iny. Vazovao izy iny sady bande original na orona tsara vao tsy ivoaka vao tsy ho ela intsony a momba ny hoe isy moa ny lohateny izy teo. Alexander, the terrible and horrible, no good, very bad day. Zay lohateny ny orona tsara izay voaka nisany ny bande original niaraka tamin'ny vevampisa narahantsika teo iny. Chocolate fanahy. Prof, mitantara kendreo ry tsy mahalala ny tantarany chocolate ranga. Ay, nisy mpampianatra anglais anay izay tamin'ny kilasy famarana tamin'ny terminal izany dia rehefa ohatra manontany izy dia manontany izy dia hoe izay mamarina dia mahazo chocolate dia ohatra izay dia misy chocolate mihitsy hoe izay mamarina dia mahazo chocolate dia izay mihitsy hoe izany chocolate na amin'izay rehetrarehetra na malagasy amin'izay ianao avy eo amin'ny français ianao na mihina dia rehefa mamarina fanontaniana kara dia izany chocolate.
Omena chocolate nareo raha mahafantatra hoe mampiomehy ary vesa, mampalahelo ary vesa, mahagaga ary vesa, manahoana ny atao akorintsika amin'ity anio ity a? Nenao inona? Ay ary nenao nena mahagaga. Nena mahagaga, masaka chocolate any amin'ny gaila raha toa ka marina ny a. Ho arantsika ny sary famantaran'izay. Raha ohatra betsaka ny mahagaga ka mahagaga tokoa izy dia mamy sara chocolate tsy voaka be menyny chocolate chocolate alay antsika izay sary famantaran'izay afaky tena afaky azo tena mantsika leader price mety be amiko ny niona ny andrareziny ny fionany samykisa ny ngeza tamin'ny grand miresaka filalaovana andreny baolina kitra ireny a tsy hoe grand mitovy ihany moa zany fa ohatra hoe anankiray mpilalao baolina kitra dia anankiray mpanao andreny freestyle ireny dia tsisa fa i Neymar ny anankiray a ary ny anankiray kosa dia izy sy ny garnier fanina tamina toerana anankiray moa zany zareo a ny fanaovana an'ilay zareo mihitsy ny io Neymar ilay anankiray dia ishan garnier ny anankiray tonga dia ho arantsika angambany fa sao dia efa maimaika mpaka fibolina kitra ijereo mbola nitoy a ohatra ny resy Neymar ka resy mihitsy ka resy izy ka le izy kosa ve nenazy eny kianja no mahazatra azy izany resaka freestyle zany tsy manavanana anazy fa satria nefany iny a fionana fifaninanana freestyle amin'ny resaka filalaovana baolina zany iny dia mazava ho azy izy raha resy a iny mony ny olona ny faninana taminazy koa lefa tompony daka dia tsisa fa efa nytenentsika teo hoe Sean Garnier a dia efa tompony daka dia mazava ho azy resy izy rehefa zaiko olona efa cros zao ve ianao samihafa zany la toerana raha ohatra hoe teny amin'ny kianja indray teny amin'ny kianja mihitsy mety ho resy indray ny bandy iny any fa tena resy izy ka sady fitapitahany tsara mihitsy le marafa tena nahazo izy ary ny aiko mihitsy izy tamin'ny ny aiko izy resy izy nefa kosa reo publika dia mbola neyma zany le vavalesy fa satra mbola neyma raha ihany le zareo a e vo aingana iny sitranyzany le rina zany fa sitrasitrany ka i kosa nge tsy dia amina be hoe kotrana be manao ahoany e eny e zay zany resy izy na raha le sipa breziliana iny koa breziliana izy zay le nanao talondra izy nanaoespagnol iny nanao ale tanisa tsakilatsaka iny mety resany koa Neymar a raha ohatra koa hoe raha ohatra samy nampanaovina talon zareo dia resy Neymar fa eny Neymar koa efa malaza ihany hoe misy fahatarana kely azay ihany hoe miresaka défense dia nalahelo misy tisotra hoe misy afa-tsy hitentsony any agny marina nge zavatra tegny zava-misy ange ny teneniko e raha tsy navoaka New York Times de tsy marina raha fivola Kyle Times dia ayaina fa tiakosa tena marina no nolazainy Gael eto anatin'ny fandaharana ny programma rehetrarehetra zay andeha eto amin'ny Cool TV amin'izao fotoana izao tena marina Kyle Times izao indray ary no zavatra hitantsika eto amin'ny fahitalavitry ny Cool TV raha ho any anio a dia ho hitantsika eto aloha zany ny tolakandro aloha dia teneniko anareo ihany hoe isy ny Tarzan Disney amin'ny roora eo no naranao an'izay oronantsara izay raha toka amin'ny enora antsika dia tonga dia hitsambikina indray ntsika amin'ny enora sy sasany a anarahantsika ny after miaraka amintsika sy Mathieu amin'ny fitora sasany indray fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay a amin'ny valora sy sasany a ny famadika amin'ny fitora sasany amin'ny fiteny malagasy a amin'ny valora sy sasany a ny amin'ny fiteny frantsay azadonao nefa faolona ny fampahalalam-baovao amin'ny teny malagasy io a dia misy ihany koa ny tantara mitoy dia tsinona fa ny Gilmore Girls raha ntsika isaky ny amin'ny fitora tsy maninona fa tsy amidiko $2 fa atao tsy maninona raha 1,5 ary tamin'ny afaka miativarotra 1,5 le Gael Times ary reto tsy maninona tamin'ny ie fa raha vita ny rehefa vita ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay a dia manaraka ny mekamaga kosa indray isika miaraka amin'ny akinykoa $1 tokony tsy natao zany Times zao fa tena malchance be ie miaraka amin'ny akimo kolor indray isika ao anatin'ny mekamaga amin'ny sivioralatsakafolo a no anaranao izay mekamaga izay ao arinany mekamaga zany hoe amin'ny sivy ora sy sasany indray no narahantsika ny oronantsary voalohany zay mitondra ny lohateny hoe Underworld 2 zay no arahantsika ny oalina fa ny oronantsary faharoa zay arahantsika amin'ny raika ambin'ny folo ora sy fahatelony indray dia mitondra ny lohateny hoe the paranormal
Clarissa Clofail la izai nu lua tenizu. Arati că zonga mania ni sumtum ne mnijo urunat sari ruze arati că ni wal. Ai, zai se rezan ne dufan da arana si urunat sari. Izai uita noi tu mi fai talaf ce wani niu. Eni aja e faza o, anar cantira na caritici ca tul chaptia vana beuat. Si care ce are chamintia, asi ne ftia vana istimba, si a lot of love ia na joa, a cade uverian, si si anzei, si si ne vei, sa si si ne ftia van. Arati ca vechi ana aja. Ira tare mta lulutania, out of love. Atunci manu cano ani tu zram buati na Eduardo. Eptomane. Da aja. Nareo, averintsika iny a, rehefa avy eo dia rehefa avy eo ihany a, mandra-pimakomana iny a, fa maky loha hevitra aloha isika amin'izao fotoana izao, asa taitra fa averiny fa tena izay koa tena tao anatiny tanteraka mihitsy fa ho averintsika iny rehefa avy eo. Haintsika izao gay. Nanjatiana. Nanjatiana, nanjatiana sa manjatiana irany izy moa izany manjatiana izany. Nanjakatiana. Salio nareo a, vokatsoa izao a, afaka mifanerasera mitapaka sy namana na dia lavitra azy, sady mba hahafantarana ny zava-misy koa e. Vokatra azy, lasa miankin-dobe loatra dia diso maharaka teknolojia dia mety afara amin'ny fangalarana etsetra etsetra. Bonne journée nareo. Gasa amin'ilay hitao daholo izay ilaina rehetra fa saingy mangalatra loatra ry zareo e. Raha mampiditra kredi a dia angalariny a ilay izy a nefa FB fotsiny no ampiasainao. Manararoatra hoy gasa amin'ilay. Ho an'ny manjato Jonathan indray dia hoy izy hoe bonjour daholo. Ny vokatsoa dia manampy amin'ny fahalalana bebe kokoa amin'ny zavatra tsy fahita eo amin'ny firenenao na koa eo amanodidina anao ary ahitana zavatra mahaliana sy mahagaga ary fampianarana ihany koa. Ny vokatra tsy kosa dia mampitatra ny saina anao zavatra ratsy, manao tao foana. Eny e, mety hiteraka hatramin'ny fangalarana hoy izy. Tolotra raha fanomezan-tsoa. Bonjour daholo nareo. Ny vokatra tsara aloha dia afaka mifanerasera amin'ny namana sy havana lavitra. Ohatra ny ahy misy fianakaviana ny ivelany a dia tsy maintsy amin'ny alalandreo ny mifanerasera. Fa ny ratsy dia lasa zavatra n'ilay lasa zatra n'ilay texto sy fanafoizan-teny maro samihafa na ihany koa ny fiteny vary amin'ny akotry a frantsay mifangaro malagasy ka adino ny fiteny malagasy madio na tonga dia fiteny frantsay randray na malagasy randray. Bonne journée daholy a hoy tolotra raha fanomezan-tsoa. Ny zavatra masikaiky ihany koa dia lasa misy ohatra ny tena lasa fiteny ivelany mihitsy ilay izy. Tokony ho teny hoe ay mampimehibe izy izany dia drr na lol. Izay fotsiny anao ianao tsy mihe akory fa tokony hiteny izany hoe tena mampimehy kosa zavatra any dia raha tokony hiteny an'izay dia izao fotsiny teny hoe lol. Na ihany koa izany mohatra mampatsiana. Na ihany koa hoe misy zavatra ataonao ohatra dia mahafinaritra ny olona dia tonga dia jaime ohatra n'izany fohatra tsy ohatra ny hoe lasa fomba fiteny ivelany koa izany ilay izy e. Dia ankoatran'izay ihany koa ilay mampatsiarana ny irany tsy hira efa ty hiry ty loatra ny ao an-doko dia andao angaona andao fierinety ndraintsika miresaka momba ny lohahevitra rehefa. Leader Price, Met Beamk. All out of love, izay no nanarantsika teo a. Iniry moa izany raha tena marina dia ry zareo air supply ny tena nirana azy a tamin'ny nivoaka tany amin'ny 5/80 sivanjato sy arivo tany hoanina fa navaoziny izy mitovilahy indray no irazy taty ao ndri. Izy indray nirazaka ihany koa recover ary olona izay naka nindrana nanao any iniry iny a. Atatsy aorena fa tena raha io raky tsara io aloha. Io tena teny tanteraka mety be mifanaraka tsara amin'ilay tonin'ilay hira satria raha nendry air supply tamin'izany a tanatina trano ohatrany mangamanga be dia zareo fotsiny mifandimbindimby mipohitra eo izy ilay tarika fotsiny mifandimbindimby fa dia tena ohatrany hoe miteny be ilay sara miteny momba an'ilay hira fa hiverina kely amin'izay antsika aloha hiverina fa sao dia mandrevy ao ie hiverina kely apatsy hivoka hatramo izany aloha hevitra dia miresaka manokana momba ny tambajotra serasera ny vokadratsiny sy ny vokatra mety tsara
azo amin'izay amin'ny fampiasana anazy ireny a be dia be karazakarazany efa fantatrisika rehetra fampiasantsika rehetra fa raha ny hevitry Christian sy Tricot dia ozy soa afahanao mifanerasera amin'ireo namana sy fianakaviana ahitana zavatra mbola tsy hitanao mampiala voly ratsy a tsy ahavitana azy tsy mifantoka amin'ny zavatra atao mandany vola raha ivatosoa voary ndreto izy salaminareo a ny vokatsoa dia afaka manaraka ny toejavamisy a mampitombo ny fahalalana amin'ny resaka informatika mahazo namana ny vokadrasy indray a dia lasa tsy mahavita zavatra na raharaha mihitsy hafa mihitsy indrindra fa rehefa hoe eo daholo namana izay efa eo daholo rehefa connecté connecté dia eo dia tena tsy mety e fa eo fa zavatra somary hita ao anatin'ireny koa tsy haiko betsaka nefa sendran'izay fa le miresaka dia miresaka aminao foana ilay olona rehefa hitanao mivantana efa ohatrany tsy mifankafantatra izany nefa rehefa miresaka aminao isan'andro hoe dia salute ana dia saova va dia hoy iena inary miaritsora zakatiana ary malala dia hoe salamo amiko ilay izy mampitombo ny fifandraisana amin'ny hafa tsy ahavitana inoninona ny maharatsy azy fa lasa varina be ao foana indraindray Randrianotahina Romeo salut ny tena ratsy amin'izy ireny a dia lasa ohatra mivadika izany indray raha amin'ny fiainana tena izy dia nivehivavy efa nivakina iny anankiray iny efa mivadika hoe ny lehilahy indray no mivaritena amin'izao fotoana izao ijeriny hafa ty ambanimbaniny ity indray a ijery any jaun safifalisanao manaparana antsika azy a amin'ny rafindray aloha ilay izy tena tsara tokoa satria manampy amin'ny fifandraisana sady mampiserasery saingy ratsy kosa satria anaovan'ny olona ratsy a sady ampiadin'ny olona fotsiny e za mahita an'izany mihitsy a vavolombelona indray ohatry jaun fifalisa hony eka ataon' olona fitaovana fanelezana tsao ilay izy a no ampiadiana olona ihany koa sasa moa zany le manerinery amin'ireny hoe maty anina nefa olona mbola velona mirijaritra mandehandeha antsara izao eo ihany koa ireo hoe ataontsika hoe le piratage sy ohatra zany misy ireo manokatra compte amin'ny anaranao sarinao ohatra dia ohatrany hoe enao nefa zavatra hafahafa no ampoitra any dia ohatrany hoe enao ny nanao anazy dia mety hoe anomendrika hafahafa ho an'la olona izay amin'izay fotoana izay nefa nisy ireny koa azo atsika misy vokatra tsara ihany azo amin'izay amin'ny fampiasana indrindra ireo andreo orinasa resaka produit fanaovana pub sy ohatra n'izany satria betsaka amin'izay hoe amin'la izy hoe be dia be ny olona mpampiasana azy dia betsaka zany assure tsara hoe ho hitan'ny olona be dia be ny produit anao rehefa lancenao any amin'ireny fitaovana ireny rakotoary malala Jean-Claude salamo ahitana zavatra maro samihafa ifandraisana amin'ny havan-davitra sy ny sisany mety vokadratsy indray raha diso variana be loatra aminy a dia adiny daholo ny zavatra rehetra dia kokoano an'izay mafantatra kokoa ankio any avady aman-jana ny rakotoary malala Jean-Claude dia mankasitraka anareo ihany ko fa ny ane Chine any a hitanareo misy matsy rehefa tena le eo akro ozy izy no fitenena tena eo na mandeha any an-dalana dia mbola eo nanatoferafitetrabokolaneo dia iny asa hoe nialana tamin'iny mety ho accident eny an-dalana ve na tonga an'zareo sinoa fa any misy tanana izay atsoina hoe Chongqing izay moa ny anaran'la tanàna dia any amin'io tena misy trottoira mihitsiny natokana ho an'ny olona akroan'ny finday indrindraindrindra dia zany hoe amin'ny lalana iny zareo no mandeha dia ny atahorana indray amin'izay zareo samizareo no mifampitapo ao azo aloha fa le trottoir ohatra samy malalak'izay ny fa tsy ohatrany etsika tsy ohatra ny trottoir eto amintsika fa malaladalaka izay ataoko hoe intelo ny trottoir eto amintsika ireny angamba ala izy dia malaladalak'izay ala izy a dia eny daholo ny olona izay ohatraohatran'izao no mandeha dia zaiko nyfomamoronana zany hoe niezaky namorona zavatra efa mety amin'la misadapta zany sisa hoe le fitenena fa io fa tsy afaka hovainana hoe mabetsaka koa za iala za tsy anao an'izao tsolo fa avy eo miverinay ohatra ny azono ohatra ny hoe mahazonojy zany la izy sa hoe ahoana efa eny e anatranatra ihany efa nyresadresantsika teto ny tsara sy ny ratsy a amin'izay fotsiny mila tandritandremana foana zavatra publiena ao anatin'ireny zavatra ireny satria arak'izay tenena izay hoe lasa tsy anao tsony le izy efa lasa publika ny olona rehetra izay mahita anazy efa tompony daholo indrindraindrindra fa ny sary a sy ny information rehetrarehetra mombanao a dia mila mba asiana privé ihany zany fa tsy ny rehetrarehetra dia atao miparitaka any daholy dia kokoa no any ornela a dia any cheri any muriel aurore a dia tiny be hony anao a dia bizobe hony izay hony afatra aloha
moa so de mitombo in kibo ole laza be kibo fa zay ny afatra ho an'ny Ornelas ho an'ny Cheriany Ornel Cheriany Muriel azafady mampiadolo eto ho an'ny Orkoko an'ny Ornelas ho an'ny Cheriany Muriel azay anko ngamba ny antsika manaparana ny fandarana tamin'ny tia ny witia de fanana fandarana mety andeha hoe Da, fiecna tolu, jetra rece. Nimetu te și niaci, te rema sevazal. E ne rapițu vă vonge, nimetu te și niaci, ani rema zvalu, asta va cea ne e nou et rapițu de sati, ca era net cum bula afa. Mă miftu no noza, ce rapițu în regi, generația 88, pa uita, mi-e nu resa santa cum aza, ce fiera ți că mi-e ca, vie domnitiva, ita la ce sunt zapeua. Te isora din arona naracanea, isora ne ian curio piara miasa, pa nu an fandaja, na mana tehnisiana, nu to vursi nici în excelos puti. Ara te rog să lasă că bine, ce ce la firna tot, cum s-a întâmplat? Mana de îmbolăța nu ia, ne era de aona, de aona. Am dat că se mi-e tot așa că ian fa, fel lumea lui rapid se mola e ce ania, am ni nura să sunt stisoa, am ni feita lafce, se am ni falam val, putem caval. Brar s-o ți gerești avea ce are. Fel lumea de manovă tuturor în mafnacio. Generation 88 FM, Valam Val FM, Valam Val Pul, Tep Caval. Diamra tutulu anj fin tic tic, sfei no fadina wa tic rege.